lao, hazo noely, vatomamy sy ny sisa tsy voatanisa. Tranombarotra mini prix eo ampitan'ny maternité Mahabibo. Tranombarotra mini prix miaraka amintsika mandritry ny fotoana ny fampalalam-baovao. Mora prix, mora kaye, mora prix, mora entana, Tonga eto amin'ny tranombarotra mora prix avokoa amin'izao ireo entana sy kilalao ilainao amin'ny fetin'ny krismas sy ny faran'ny taona. Mora avokoa ny vidin'entana eto amin'ny tranombarotra mora prix. Tranombarotra mora prix eto ampitan'ny Ekara Mahabibo manolotra anao ny vaovao. Mbola mitohy ny fisoratana anarana ao amin'ny course CPE Black Barday Ambohimandamina sy ny CPE Mangarivotra 50 metatra mialan'ny Brown Fokontany ny Mangarivotra, ny course BEPC sy ny BAC, série A, CD. Course CPE manolotra ho anao. Ankafaliana tompoklasy tompokovavy no iarabako anareo ny tokantrano any ao anatin'izao fotoana ny fampalalam-baovao amin'izao andro ny zoma 20 ny volana desambra 2020 sy 2020 izao manasantsika rehetra anaraka hatramin'ny faran'ny antsipirim-baovao eto amin'ny radio Telenakay. Ny tontolo ny tsy fandriam-pahalemana avy hatrany no entsika misantatra ny vaovao amin'izao atoandro izao. Manjaka ny fangalarana vy eny amin'ny fasana ato anatin'ny faritra boeny amin'izao fotoana izao. Omaly lakamisy 2020 ny volana desambra olona telo no tratra teny amin'ny fasana eny Aparimahitsy tafitra ao anatin'ny kominina ambanivohitra Belobaka. Tratreky ny mpitandro ny filaminana ireo lehilahy ireo niaraka tamin'ny entana vy izay apetaka amin'ny fasana ireny. Nanao ny fanadiadiana asitraka Ranjatovo. La Croix-Vie eny amin'ny fasana tamin'ny gony maromaro no nisy nangalatra ka hitan'ireo fokon'olona teny amin'ny fokontany Amparimahitsy ny alakamisy 5/20 ny volana desambra teo. Telo dany voalaza fa tomponandoka tamin'izany ary ireo fasana eo amin'ny croisement Bonamary no lasibatra nandray andraikitra avy hatrany nisy fokontany taoriana ny fampilazana azy. Nisy olo zany mba nanambara zao vahoaka eto aminay ihany sary sitrapoky eny mba nanambara hoe misy La Croix maromaro vitsivitsy izy eo zay nalaintsika sary teo. Nisy olo naka izy io tsara marinina fa le olo reo de tratra ao amin'ny fokontany Parimahitsy amin'izy lera teneninay izao ka izahay eto zany de tena miady mafy mihitsy amin'ity fasana ity amin'ny resaka miaopefy ao ny fanaovana tsinitsinina amin'le sisin-dalana izy koa misy andanyizay le fasana very anga olo fa maty mbola misy mangalatra ihany resaka fananany kely zay nanan'zay La Croix zay. Mampalelo de mampalelo zany na fomba malagasy angamba tsy tokony ho atao zay nefa de mbola misy sasany mineny manao ny zavatra zay. Ka eto koa de mangataka koa zao tsika vahoaka Parimahitsy fokontany rehetrarehetra amfa mahita zavatra ohatra zao aza misalasala reo tomboka mandalo reny fokontany manambara zavatra ohatra zao satria tsy hotratra reo olo ratsy reo na misy ny fanaovazo zavatra ohatra zao de ho an'ny sasany zay mininy anao tsy kombakomba ratsy amin'ny zavatra ohatra zay de mampitandrina mafy de mafy zay fa zahay ato alohan'olo rehetrarehetra mandevina amin'ny anany amin'ny ville zany na ty amin'ny fokontany misy any manodidina amin'ny Parimahitsy de tsy misy mandalo aty amin'ny fokontany aloha manao tampona zay acte de décès zareo zay ary zay ny antony sahananay ity fasana ity mba hirovana an'izay zavatra rehetra makasika ny fasana. Etsakilan'izay efa mihoatra ny tokony ho izy ihany koa ny toeran'ireo fasana eny amin'ny croisement Bonamary ka mampitandrina ny tompona andraikitra. De makasika ny resaka fandevenina koa de ary rotiko de nomeviny zareo eto sara satria ny zavatra misy eto aminay koa zany amin'ny sisin'ny goudron re tompoko ho anareo tsika mandevina zay mandevina ty croisement Bonamary atao anatin'ny fokontany Parimahitsy de mba aoka re sisin'ireo goudron reo mba tsy kitina ntsony na mifaritra zay fanambaranareo rehetra zay manao tamponazy ny taratasinareo fokontany de mahazo orde fo nareo hoe zao ny ataonareo ny ao anatiny mbo malalaka fa ny sisiny manodidina reo tompoko tsy azo angadina ntsony ka mba ezahana zay toromarika zay satria izay ihany ny afahana miaro ny fasana zay avanitsika maty ety milevina ty croisement Bonamary. Mitondra fanentanana ireo manana fasana eny amin'ny croisement Bonamary anaky izany nisy fokontany mba hijery ireo La Croix-Vie ireo eny an-toerana. Efa misy voasambotry ny mpitandro ny filaminana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga amin'izao fotoana izao ireo olona tompon'antoka tamin'ny fangalarana vy eny amin'ny fasana ireny. Fa ny vaovao avy any ministeran'ny mponina kosa nigadona teto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ny ministry'ny mponina sy ny fiahiana ara-tsosialy sy ny fampiroboroboana ny vehivavy. Lanonana maro isan-karazany no antondiany teto an-tampon-tanàna ny Mahajanga tao anatin'izany ny fanomezana ny
Luka ho an'ny ireo nahazo voalohany tamin'ny fankalazana ny 8 marsa farany teo iny. Teo ihany koa ny fanomezana ireo fanomezana ho an'ny olona Traboina nandritra ny fandalovan'ny rivodoza sy ny ratsahan'ny ranonorana teto atapitanana ny Mahajanga. Teny an-toerana nanao ny fanadiadiana Judith Rachel Rakotovao. Ny alakamisy 5/10 desambra 5/10 soroa arivo tolakandro vao natolotra ny lokan'ny fikambanam-behivavy avy amin'ny faritry Melaky izay nahazo voalohany tamin'ny fifaninanana vehivavy miary nandritra ny fankalazana ny andron'ny vehivavy 8 marsa izay natao teto Mahajanga. Teto amin'ny trano ben'ny kolontsaina no nanatanterana ny fanolorana ny loka io natrea ny ministry ny mponina sy ny fiahiana ara-tsosialy ary ny fampiroboroboana ny vehivavy. Araka ny oam-pitenenantsika malagasy dia vinavina ny an'olombelona ary lahatra an'Andriamanitra. Raha ny vinaniana omena loka mialohan'ny fotoana ireo avantsika ireo raha vavintsika ireo dia androany no lahy nandaharan'Andriamanitra ny anomezana an'izany loka izany androany fa 5/10 ny volana desambra 5/10 sy roa arivo dia eto izany dia arabaina manokana faritra Melaky izay nanao 3 andro an-dalana vao tonga teto amin'ny renivohipartany nandray an'izany loka izany. Eto ihany koa dia araraotina ihany ny fisaorana sy fankatelemana ireo solombavam-bahoaka ny fidy nandany ny lalàna amin'ny ady amin'ny herisetra na hoe violence basée sur le genre. Fifaninanana fiompiana tantely no nataon'ireo vehivavy avy amin'ny faritry Melaky nahazona ny laharana voalohany tamin'n'ity fifaninanana ity. Ohatrany hoe nanome tampany izay zany rehefa nanao le fifaninanana dia le hoe tantely hoko zany a misy roa ny objectif aminy, ao le AGR ampitomboana ny volany violation génératrice sy ny revenu-n'le vehivavy dia mba atao manara-penitra izy io satria ny any eo ambanin'ny honko eo avao tantely iny eo dia totataza. Dia rehefa niteny izay hoe voalohany indrindra koa miaro ny tontolo iainana le onko izany mitsaboko anao dia arovana iny tontolo iainana mba tsy voaroaky n'le riaka le sisin'ny riaka iny izany. Dia ao anatin'ny onko ao koa izany no misy ny drakaky ndraiky ny fia maro. Dia izahay izany rehefa nanontaniana tamin'ny nanao fifaninanana hoe inona ny tianareo anampiana anareo dia hoe formation mba ho formena izany ireo vehivavy mpiompy tantely mba tsy hanao araka zanadrazana fa mba manara-penitra. Dia hoe zaza hoe mandeha ila izany io fanomezana io nefa isaorana fa misy an'io. Efa nahazo voalohany tamin'ny fifaninanana ho an'ny vehivavy ao anatin'ny fankalazana ny 8 marsa ihany koa ireto vehivavy avy amin'ny faritry Melaky ireto ny taona 8/10 sy roa arivo. Fambolena legioma no nataon'izy ireo tamin'izay. Tamin'n'ity fotoana ity kosa dia ny fiompiana tantely no nahazoan'izy ireo voalohany. Izay ny ako ny fandalovan'ny ministry ny mponina sy ny fiahiana ara-tsosialy ary ny fampiroboroboana ny vehivavy teto atapitanana ny Mahajanga. Fa nanao tatitra ho an'ny mponin'ny Mahajanga tamin'ny zavabitany tamin'ny fampandriana fahalemana ho an'ny taona 5/10 sy roa arivo ny zandary mariam-pirenena eto Mahajanga. Nisy ny ezaka ny fampandriana fahalemana ny fiarovana ny vahoaka sy ny fananany nataon'ny zandary mariam-pirenena tamin'ny taona 5/10 sy roa arivo ny nambaran'izy ireo ho arantsika ny fanampanazavana. Teny amin'ny lalam-pirenena fahaefatra nandritra ny fanatanterahan'ireo zandary fitsirihana ireo fiara no nanaovany lehibe ny vondrotobom-pilehovana Boeny nitatitra ny asa vitan'izy ireo tamin'ny tsy taona 5/10 sy roa arivo ity. Sombotsombony amin'izany asa vita izany no notanterina tamin'ny fotoana io. Niseho tamin'ny endriny maro ny asa nataonay tamin'ny fotoanay ity ary maro dia maro ny ezaka natao. Nanao ezaka manokana izahay ohatra tamin'ny fiadiana amin'ny fakanakerana be dia be ny ezaka natao ary azo lazaina fa tsara nyvokatrava satria raha nisy tranga raiky ambifolo ny fakanakerana tany amin'ny taona 8/10 sy roa arivo dia tsy misy afa-tsy kely ihany nisy izay tranga izay tamin'ny taona 5/10 sy roa arivo. Faly amin'ny milaza aminareo fa ireo olana laina kely rehetra dia azonay avokoa salama tsara tsy narofy. Maromaro ny arrestation nataonay tamin'izany ary efa natolotra ny fitsarana avokoa. Nanao ezaka manokana ihany koa izahay amin'ny fiadiana mifandrovana ny harem-pirenentsika. Maromaro ny vokatra raha tsy hitanisa fotsiny ako
Nina zongonay andro sokatra tanety izay misy any amin'ny 2017 sokatra an-dranomasina izay misy eo amin'ny vavy ary ny amin'izao fotoana izao ifanaaamanitana amin'ny parika ny ankarafantsika raha tsika tsara mahalala zay tohatra misy aho misy ny fandokana an'io ala io ny tokotany ano no metraka importance manokana zako aminareo zao dia ho anatiny fanatanterahana an'izany antsika manokana izany zakay mba hiadivana amin'ny fandokana ny ala ao anatiny ao hiadivana amin'ny fandonoana tsaradrano sy ny afarehetra. Ankoatra izay, mitohy hatrany ity fitsiriana fiara ity ho an'ny zandarimariam-pirenena saika isan'andro ary arakaraka ireo fiara no fepetra takiana aminy. Ny fampandriana fahalemana amin'ny telo aminay teo dia tsy mijanona fotsiny amin'izay ihany fa maro ihany koa ny ady atao ao anatiny ao, ho anatin'izany ny ady amin'ny kolikoly sy ny rehetrarehetra. Eto a dia efa manitana sahady atsika rehetrarehetra dia mampiasan'ny lalana mba hiala amin'izany fomba ratsy izany satria raha sanatrika misy zany na ianao manome vola ka raha sanatria misy izay avy aty amin'ny gendarmerie mandray ny vola dia samy manao fanikatakatikazolana avokoa, samy manao kolikoly avokoa. Ka eto dia milaza mialoha fa tsy hilevitra anao fiatsaratoetra amin'izany zahay. Nanao ezaka manokana ihany koa izahay tamin'ny asa fiadiana amin'ny asan-dahalo. Nafinaritra fa tsara ny vokatra azo tamin'ity fotoana dia niatsara ny fifehezana ny ny fandriam-pahalemana eny amin'ny tontolo ambanivohitra. Efa tsy nahitana intsony ireo halatra miariary ka tamin'ny faritoboeny fa ireo halatra atsokosoko sisa amin'ny akapobeny tena nisy, zany hoe ireo omby any akijana no alainy no angalarin'ireo mpangalatra. Ary ny olana moa matetika dia tsy hitan'ireo tompony omby akory ny faverezan'ny ombina satria ny akijana any lezy no mipetraka raha tsy fandro vitsivitsa tiafara manasarotra nyfitadiavany fitadiavana andeha nombo eny matetika. Raha nisy tranga raika amin'ny valopolo sy aminjato sy arivo ny oloverina andritry ny pitoana ity dimy ambenipolo sy aminjato tamin'izay dia azonay avokoa, raika amin'ny sivifolo aminjato no dahalo noterina tany am-ponja. Maro de maro ny asa efa natao fa ny santiona ny any moa ireo no lazaiko taminareo ireo ny fanatanterahana n'izany asa rehetra izany dia sarotra ihany raha tsy misy ny fitaovana. Mitohy hatrany ny ezaka ho an'ny zandarimariam-pirenena raha ho an'ny faritry Boeny manokana ny tanjona dia natsara ny lefanamboe zandarimariam-pirenena manakaiky ny vahoaka. Izay ny tatitra ny zava-bita nataon'ny zandarimariam-pirenena atao anatin'ny faritra Boeny. Mandray vahiny voalohany ny fotoanany fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao ry zareo avy ao amin'ny ministeran'ny indostria eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Eto indrindra no ahitantsika ny ramatoa Tina izay ny fiantsoana azy, eo ihany koa ahitantsika ny andriamatoa Manombo Mila izay anisany ihany koa hitondra ny fanampanazavana mikasika ny kooperativa izay misy amin'izao fotoana izao. Miarabanareo tonga soa atao anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao. Dia faly miarabantsika eto amin'ny fahita lavitra RTN tonga eto izany izahay avy ao amin'ny direction régionale any industrie commerce et de l'artisanat izay tonga hitondra fanentanana na sensibilisation ozytsika mahakasika ny coopérative. Antsoina sy entanina ao anatin'izany isika mpisehatra rehetra eo amin'ny sehatry ny fandrarana na koa mpanao asa tanana majinika na salatsalany isika rehetra zany dia entanina mba hisitraka an'io kooperativa io dia hitondra fanampim-panazavana mahakasika an'io ny teknisiana atao amin'ny drika. Inona marina ny zavatra tena ho atao ao anatin'izay kooperativa izay? Ny sehatra ny fampanam-baovao eto amin'ny RTN voalohany aloha ny kooperativa dia tsy inona fa fikambanan'olona vonona ampiasany izay ananany kely hoentina mampiroborobo an'izay sehatra asa ataona izay sy dia sarotiny loatra satria mifanandraiky ary
akaikaika ny fahafahana zay ananany akamaroan'ny olona. Zany hoe ny renivola zay entina hanangana an'ity kooperativa ity zany dia noferina zany atao amin'ny roa hesy ariary ka ny mihoatran'izay zany tsy ferina ka olona roa anaty olona fito farafahakeliny zany ao anatin'izay roa hesy ariary zay de efa afaka manangana ny kooperativa amin'ny sehatrasa maro, fambolena, fiompiana, asatanana, ohatran'izay zany. Misy ve ny fampivondronana manokana zay ho ataonareo atoato mba hahafahandre olona ireo mivory mifampiresaka mangataka ny fanazavana ho anareo? Efa nisy a ny fampivondronana zay nisy a na teo amin'ny mpanao asa tanana na teny amintsika mpandraharaha teny amin'ny distrika samihafa teto amin'ny faritra Boeny a ary isan'ny fanamafisana an'izany zao fiakaranay eto amin'ny plateau a ny vaovao ny fahitalavitra zao a miantso antsika rehetra mpisehatra zany izahay. Io moa de maro ireo mety tombontsoa na fanatsarana ihany koa zay azontsika hoentina mahakasika ny asantsika ao anatin'izany hoe mijoro ny kooperativa. Fantatsika fa misy fiteny malagasy manao hoe mitabetsy lanin'ny mamba ohatra zany hoe ny firaisana no hery zany ao anatiny. Misy mantsy zany filana mitsena na eto toerana na any ivelany a mila vokatra maromaro avy amintsika. Hita sy tsapa nefa ary fantatra fa itsika mpandraharaha tsirairay na amin'ny sehatra ina na amin'ny sehatra ina indraindray zany tsika tsy afaka mamaly an'ireny filana ireny dia izay indrindra no hisitomana antsika anao anty kooperativa ity satria rehefa mivondrona isika dia betsaka ny vokatra miditra, mitombo ny vola miasa, betsaka ihany koa ny fanampiana izay mety ho azon'ny fivondrona onana ary betsaka ihany koa ny tsena misokatra ho an'izany fivondronana izany. Dia izay indrindra zany a no antony izao fanentanana sy antsoavo izao a mba hipaika any amintsika mpanao asa tanana mpandraharaha mpisehatra rehetra na inona na inona misy antsika dia azontsika hivondronana ao anatin'io kooperativa io. Aiza zany ny toerana tokony andehanana raha ohatra ka maniry tekambana ao anatin'ilay kooperativa? Ia, voalohana zany moa ny ny kooperativa zany a de foronin'ireo olona voninareo satria misy ny fitanana soratra zay fananganana ataon'ireo zany, nisy ny fitanana soratra koa zany makasika ny fanorenana, ny fisipika anatiny ary ny sata amin'ny fiainan'ilay kooperativa de ary ny fandraisana zany a an'ireo rosabola zay entiny tsirairay mpikambana ombry zareo a ao amin'ny alalan'ny komite mpitantana amindreo zany. Rehefa vonimbonina ireo taratasy ireo zany a dia manantona ny taleparitra ny indostria ny varotra ary ny asa tanana ao amin'ny bloc administratif varavarana fa ray sefazato dia ao amin'iray zany a misy tokony andraikitra moa mahakasika nyity kooperativa tia dia afaka manantona andavanandro zany a manomboka nora fiasana ny alasinainy ka hatra amin'ny zoma. Fanentanana farany angamba ny nomentsika sy ny famitianantsika ny efa voalaza teo. Ia, fanentanana farany a dia mafisina fa isika zany a raha misy vondron'olona fito farafahakeliny a ary mahavondrona reny vola roa hetsy na 1 million de francs dia efa afaka manangana ny kooperativa io. Marihana fa tsaratsara zany a raha mitovy a ny sehatra zay misy atsika raisiko ohatra raha ohatra hoe mpanao asa tanantsika ohatra dia samy mpandrafitra na samy mpanjaitra na ohatraohatran'izay zany a mba hahafahatsika zany a mahita tombontsoa sy mampivoatra ny asantsika amin'io fidirana kooperativa io. Dia miantso antsika rehetra tsy salasala misokatra ho antsika ny varavarana hahafahatsika miatrika an'io kooperativa io a hitondra fivoarana ho an'ny asantsika eto amin'ny faritra Boeny. Ankasana ianareo avy amin'ny sampandraharaha ny indostria ny varotra ary ny artisana eto an-tampon-tanàna ny mahajanga ny tondra ny fanazavana mikasika izay kooperativa izay mankasitraka anareo tompoko. Mankasitraka tompoko. Afa toizantsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao
misy eto tapitanana ny mahajanga ny tetikasa mahalomba izay tetikasa iray manampy amin'ny fanadiovana ny tanàna. Efa maro ny fokontany efa nisitraka ny fanadiovana ataony izay mahalomba izay. Ho an'ny fokontanin'ny fiofio manokana efa nisy ny fanadiovana ny lakandrano ny alohan'ny natongavany rivodoza farany teo iny. Amin'izao fotoana izao mbola mitohy ny fanampiana ny fokontany ataony tetikasa mahalomba teny toerana anisera somandimby. Tsentsina fako sy fotaka ny lakandrano eto amin'ny tsena ny tsararano anosikely tsy nitazapotsiny fa niara-ny entana nanadioany zany ireo mpivarotra eto an-toerana tamin'ny sabotsy fa 23 ny volana novambra teo. Fanadiovana fahoboany natao tamin'izy ity. Samy nandray anjara tamin'ny fanadiovana avokoa na ny lana ny vavy tamin'io fotoana io. Ty asa fanadiovana ity zany tompoko a dia fanentanana fiangaviana fiaraha-miasa amin'ny alalan-tanamaro satria hita ny fahavaratra mirotsaka ary ny orana vao mirotsaka indray mandeha fotsiny dia dobo rano hatrany amin'ny lohalika izay mpivarotra eto amin'ny bazary tsararano noho izany mangataka ny rehetra izay rehetra miasa sy mivarotra eto ka manam-pivelomana eto a mba hanao ny asa fanadiovana iray manontolo ary dia iangavianytsika rehetra zany satria samy olona mahatsapa-taina fa ny mahatsapa-tena fa ny fivelomantsika dia eto ny fihinanantsika sakafo dia eto noho izany raha maloto sy ratsy eto a dia itsika ihany a no vomafy amin'izany zavatra izany to manaraka izany dia ilaina ny fiaraha-miasa ho an'ny rehetra indrindra ny fiaraha-monina satria misy ny zavatra zao a zay mandalo ohatra ny tsy zaka ihany nefa ho tenenina ihany izy ity. Raha jerena ny fiaraha-miasa eto any dia misy ny tompo-tanàna zay miseho tompon'ilay toerana maka vola isan'andro san'andro akoatra ny tike nefa amin'izao fotoan'izao iasan'izao izy a dia tsy mba tazana akory na dia indray mandeha ra mba mandray angady farafaharatsiny eto. Noho izany le fahatsapahan-tena lehibe indrindra fandava-tena izany ny zavatra angeda indrindra eto amin'ny fiainana ka alao hiara-iasa tsika. Raha misy ny roa andro ny orana milatsaka eto tsararano dia mino maromarina fa nanitrano itoerana aza hialana angambany. Noho izany manasa tsika mianakavy a mba hiara-asa. Ity etsika fanadiovana ity dia fiomanana sahady amin'ny vanim-potoam-pahavaratra mba ho fampihenana ny loza sy ny tandinin-doza mety hitranga. Ankoatra izay dia toeram-pivarotana ifamezivezen'olona maro, fividianana sakafo hohanina ny eto an-toerana ka mila fanadiovana sy fikarakarana. Antony anaovanay an'ity fanadiovana ity dia mba hitsontsovanay ny fahadobon-drano izay mandalo matetika ety aminay. Marina moa fa ny fanadiovana izay taonay ity dia miaraka amin'ny fikambana mahalomba, izany dia miaraka amin'ny LS rehetra izay aty tsararano nosikely ka any an-tananay ny mpivarotra rehetra. Tsy atao amin'ny fivarotana ihany nataonay fa mbola nentana amin'ny vahoaka rehetrarehetra any anivon'ny fokontany misy anay any anaty tanàna any izahay. Marina moa fa ny mpivarotra no matetika mipetraka amin'ity toerana ity ka izany no any an-tananay ny mpivarotra hiara-iombina hanadio an'ity toerana ity. Ny tena tongavana tena tianay atongavana amin'izao hetsika izao izany a dia hoentinay mba anenana an'ilay fitoboan-drano izay matetika mpitranga ty aminay koa dia ity toerana ty manko ity no fivarotana eto izay no mividy sakafo. Zay zavatra ilainay rehetrarehetra momba ny ao an-tokantrano dia presque eto amin'ity tsena ity daholy koa dia izany no any an-tananay ny vahoaka any adiovanay mba tsy hisiny dobon-drano intsony. Ny ekipa hifotony amin'ny vonjitaitra no nitarika ny fanadiovana teto amin'ny tsena ny tsararano anosikely. Ireo izay nahazo fiofanana manokana avy amin'ny tetikasa mahalomba niara ny salata amin'ireo mpivarotra. Ny fokontany miara-miasa amin'ny tetikasa mahalomba amin'izao fotoana izao, ireo fokontany iva eto Mahajanga, Ambalavola, Fiofio ary Tsararano Nosikely. Izay mikasika iny vaovao ny fanadiovana ny tapitanàna ny Mahajanga sy ny tetikasa mahalomba fa amin'izao fotoana izao misy ny filazana izay voaray eto am-pelatanana ho arantsika vetivety rehefa avy eo mitohy hatrany ny fotoana ny fampalalam-baovao. Filazana fisaorana izahay fianakaviany tompoko vavy Marifeno Felistine dia manome fisaorana anareo havana sy namana sy tapaka rehetra izay nanotrona anay tamin'ny fahoriana izay nianjara taminay ka tsara levenana ny maty. Andriamanitra ny fiadanana ny no amaloso sy fitsihoanareo rehetra. Saotra tompoko.
Izay ny filazana fa ny tontolo ny fitsarana eto tapitanana ny mahajanga maritra iray volana ny fotoam-pialatsasatra ho an'ny mpitsara rehetra manerana ny Madagasikara ary voakasika izany ny mpitsara eto tapitanana ny mahajanga sy ato anatin'ny faritany ny mahajanga. Manoloana an'izay dia nisy ny fanadihadiana nataon'ny mpanao gazety mba hanazavana ho an'ny mponina ny tokantrano any. Tsara ihany koa no mampafantatra fa misy ny mpiandry raharaha eny anivo ny fitsarana rehetra eto amintsika. Hoarantsika ny fanampanazavana atry. Mitsahatra ao anatin'ny iray volana ny fitoam-pitsarana hatrena eo anivon'ny lapan'ny fitsarana rehetra eto Mahajanga manomboka ny 20 Desambra 1942. Tafiditra ao anatin'ny fialantsasatry ny fitsarana na vakansa judisiaira izany. Misy foana nefa ny fampiodinana ny raharaham-panjakana sy ny mpiandry raharaha. Fa ny tena marina zany dia ny fitoam-pitsarana zany no mitsahatra. Raha eto Mahajanga zany ny cour d'appel dia mitsahatra ny farany dia amin'ny 20 volana Desambra. Ny fitoam-pitsarana ihany fa ny fitsarana dia mandeha foana, misy foana zany ny fandehany ao. Zany hoe ny mpitsara tsy complet ho ao daholo izy fa misy tour de permanence zany zay ataony ao manao ny asany. Ary ny mpitsara ny tena antom-pisiny zany dia io ny fotoana ahafahan'ny mpitsara manirika ny varo mangatsikany. Afahany manao reny redaction na jugement zay mety mbola tsy vitany nandritra ny fotoana iny dia mba amin'ny mandritra ny ray volana eo izy zany mba manao an'iny fa tsy hoe vakansy tena mipetrapetraka tsy manao ninininina fa manao foana izy. Tsy mitovy amin'ny fialantsasatry ny olona rehetra ny vakansy judisiaira, fialantsasatry ny fitsarana. Misy foana ny fampidirana mponja sy ny asa rehetra eo amin'ny fitandrona ny filaminana. Raha mikasika ny fanenjehana ny mpandikany lalàna dia tsy misy vakansy io raha tsy ohatra ka manao vakansy koa ny mpanao ratsy fa dia mandeha foana zany ny fanenjehana ny asa ataon'ny polisy, ny fanenjehan'ny gendarme, ny lehibe ny ala, ny douane, ny pêche dia mandeha foana zay tsy manara-dalàna raha manao dia ataon'ny PV dia mandeha ty ohatrany fandaoany andavanandro ihany dia misy ny permanence ataon'ny procureur sy nyreo mpiara-miasa aminy mandray andreny dossier reny ary dia ny fampidirana ny amponja tsisy vakansy zay manao dia miditra any daholy fa tsy misy hoe vakansy ity dia afaka manao ro mitsipitinay atao izahay fa le asa madiny ny fitsarana fotsiny mitsahatra. Isaky ny fisasahany volana Desambra sy ny fisasahany volana Janoary isataona ny fialantsasatry ny fitsarana na ny vakansy judisiaira. Mitohy hatrany ny fotoanany fampalalam-baovao vahiny manaraka horaisintsika vahiny izay efa tsizovinany maro raha ny resaka ny ambiance ny resaka fampandizana eto tapitanana ny Mahajanga. DJ Eloi no vahintsika ao anatin'ity fotoanany fampalalam-baovao ity. Miarabanao tompoko. Ia, miarabanao Willy, miarabako tsika rehetra anatokantrano zay mijery vaovaony zao RTN zao taondro dia mazoto homana raha vao ambony sakafo satria fa ho avy ny fety fa mamofompofona zay fety zay zao doko weekend zao foana tapitra ty dia efa miditra amin'izay fety jiaby krismasy ndraiky fendane zay moa zany antony karanety misy zavatra ambarambara ny programma rapitso amin'ny BKMG ao amin'ny coton club satria misy ny réservation izy io de eto zany amafisina kely ny panneau réservation aleonareo maka lolofa fa kely sisa tavela ao so de nareo tsy mahazo le place satria ny réservation 20 000 ariary tsy mitambatra amin'ilay ambany mihitsy satria ny bietsotra ny ambany jiaby dia n'ilay réservation lay miakatra ambony satria misy sécurité mihitsy miandro eo anareo zay maka réservation zany tsy voakitikitika ho an'izay anao réservation BKMG zay dia ny ambiance zany fa hainao kofa ambiance miaraka amin'ny vetop DJ miaraka amin'ny coton club ambiance jusque marandray manomboka amin'ny sivy amin'ny sivalina zany fotoanantsika rapitso jusque marandray ok ho antsika rehetra pitapitao amin'ny namana jiaby fa vonona zay vonona koa ma BKMG matomo zay fa niakatra eto anambarambara antsika rehetra satria misy sasa mbo tsy mahita amin'ny Facebook ndraiky amin'ny tele fa zay miteny anao eto ny programma zany rapitso amin'ny coton club. Ao anatin'izay ho avy ny fety DJ Eloi maha DJ ianao izay ahoana ny programma amin'ireny fety maro samihafa reny? Ia, ny tsara dia tsara zay fanontaniana zay satria ny programma alonga tena feno tena feno kely foana donc sisa tavela ao zay ke ho antsika zany programma no commence rapitso tena ho fety rapitso satria marobe programma amin'ny vetop misy mariatsy eky départ dia jusqu'amin'ny sivy ihany amin'izay miditra BKMG amin'ny coton club ao
de bonne année ho anay vetop DJ manome ambiance zanaka mahazo igny satria fantatranay fitiavanareo nay de ho antsika zany somary niova salle kely satria salle moa zany lasany sasany le matanjaka le tsy teny eto antsika fa ny salle zany somary niova kely ny cercle messerie en bord salle vaovao mihitsy io ty banque centrale de ty promenade de nivonazy io misy place malalaka de mitsofoka amizay farafara ty e le salle ao novantsika an'izay bonanetsika zay premier janvier miaraka amin'ny artiste lafa misy selection koa amin'io de misy fanomezana boisson 20 kazo bojo noninna fitiavanareo anay zay zavatra tiako ambara fotsy zany zao ny ambiance nataony rango zay tsy hoe ny salle anjerevanareo fa fitiavanareo anay ny zava-dehibe de ho antsika rehetra zany zay tonga ao mahazo an'izay 20 kazo bojo zay ambona nefa tsy raha pitso e satria 20 kazo zany raha manao kajikajitsika eo amin'ny 400 bouteille de ho an'olona 400 zany mahazo an'izay amin'ny bonane zay fanomezan'ny vetop DJ de misy namanao koa boka andafy nanampy an'izay etsika zay ry ambory fa rapitso longany BKMG ao amin'ny canton club vidipidirana atao 50,000 francs de ny invitation 100,000 francs na 20,000 ariary de misy fampitsahivana kely ny BKMG zany mety tsy tafiakatra tele mihitsy satria noninona alohan'ny BKMG andeha France marobe nanao réservation anazy izy zany ny androany mampisoma mbonarabe de vita mbonarabe 2h du matin zany vita ao tonga de 4x4 spesialy minday anazy andeha tia mazenga raha tratrany moa vaovao matsana angatana hoe ho tratrany fa raha tsy tratrany de efa ariva zany fotoana antsika amin'ny coton club ao miaraka amin'n'iry anazy marobe ireny mangitra e lehilahy manambola hitantsika ny patose vadiko hoe ndraiky nalingao moa fa mbo malaza amin'izao ke ho antsika rehetra zany apitapitao ho annamana jiaby rapitso fotoana antsika amin'ny coton club ao manomboka amin'ny sivy en jusque marandray de misy artiste surprise koa sécurité donc kofa coton zany numéro intre zay sécurité zay ke mitongava lolona so de tsy tafiditra fa coton club somary kelikely mitongava maro fanentanana farany ary ho an'ny DJ loha ny fanentanana farany zany ho antsika rehetra etsika aloha mbonanezy io satria ny artiste faran'izay malaza jiaby ifamona France any tsy haiko ino kabariny France io ke ho antsika zany occasion BKMG andalo mazenga miala eo izy andehany France zay miaraka amin'ny wawa likokininika rijad ke occasion antsika izy ity faut pas rater occasion ambiance alohan'ny fety rapide zany ny fotoanantsika amin'ny coton club ao 50,000 invidipidirina 10,000 ariary de réservation 20,000 francs 20,000 ariary na 100,000 francs ke apitapitao amina manajiafy réservation io 100 place foana zay fofakoatran'izay zay tsy afaka mampiditra tsony ke fa ny billet tsotra amin'izay ndro misy de misy koa ny VP misokatra jiaby anao mahita anay ataovy réservationnao amin'ny coton club numéro 03207 934 04 de mitongava maro na manantona coton club manao réservation na évitation zay misaotra sefoily isaorantsika araka izany DJ Eloi nitondra ny tsara fantatra mikasika ny hetsika aolotanterahana tatapitanàna ny mahajanga rapitso araka izany ny hetsika miaraka amin'ny mpanakanto BKMG ao amin'ny coton club eto tatapitanàna ny mahajanga mankasitraka anao tompoko misaotra tompoko fatoizantsika ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'izao fotoana izao dia maro ireo sekoly izay manao ny gote de noel atao anatin'ity farany herinandro ity ho an'ny institution nur zay eny amin'ny fokontany antany malandy eny akaiky ny tendakely no misy azy anisy ny etsika gote de noel nataon'izy ireo androany ary nisy ihany koa ny fampisehoana ny fandihizana nataony ireo ankizikely mpianatra atao anatiny izay mba ampiavaka ny famaranana ny taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo teny antoerana nijery ny zavanisy aldo rakotoarlala tonga teto amin'ny institution nur antany malandy ny dada benoely androany niarany lalao sy namifaly ny ankizy rehetra amin'ny fankalazana ny fetin'ny noely sy ny faran'ny taona toy izao ny santionany tamin'ny fampilalaovana izay noentiny dada benoely teto amin'ny sekoly institution nur
Izay ato amin'ny institutionnaire zany dia ankalazany goûter de Noël androany sady fizarana bulletin. Izany moa dia fomba fataonay isataona isataona mba ampifalifaly ireo zaza ireo sy amiramirana sy mahalavy rary ny fampianarana. Izay miaraka amin'ny kolontsaina zany dia tsy maintsy atao izany. Miavaka ny institutionnaire eto Mahajanga raha eo amin'ny tontolo ny fampianarana no resahana. Ny mampiavaka ny institutionnaire zany izy aloha klasy manomboka petite section ka hatramin'ny klasy de troisième. Ireo zaza reo dia manao anglais dia manao français. Izy ireo koa dia tezaina ara-panahy zany hoe tsy manavaka finoana zany fa ray andriamanitra dia mitovy zany ny zaza rehetra. Dia ny institutionnaire koa dia manana ny fampianarana atao hoe asama izay ho an'ny ankizy sahirana satria ny institutionnaire zany dia fahazavana ho an'izao tontolo izao. Dia izay no antony hoe ny ankizy rehetra zany dia biazina na dia sahirana aza dia manana zony hianatra tahaka ny ankizy rehetra. Izay zany le klasy asama. Dia miavaka koa ny institutionnaire eo amin'ny fitaizanan'ireo zaza reo andeha amin'ny lalan'ny fahamarinana dia manaraka ny disiplina ara-dalàna. Masika mihitsy zany izay ato amin'ny institutionnaire momba ny disiplina. Tonga nijery ny fampisehoana nataony mpianatra rehetra teto ny ray aman-dreny izy ireo mankasitraka ny zava-misy eto amin'ny sekoly araka izao fanazavana hoentiny solotena ny ray aman-dreny izao. Faly misaotra ny andriamanitra sady misaotra ny mpanabe ato amin'ny ekola nira sy indrindra ny olona rehetra izay mijery izahay androany noho ny zaza solontenany ray aman-dreny mpianatra ato aminira afa-po tanteraka zaho zahay amin'ny fanabeazana ato na ny fampianarana ato any ekoly na ny fanabeazana ara-pinoana indrindra ny fampianarana fahalalam-pomba tena afa-po tanteraka nivoan'ny zanakay tena ao tsara. Izay ny fiaraha-mifety sy ny goûter de Noël izay anatanterahan'ny mpianatra ao amin'ny sekoly institutionnaire eny anivony fokontanin'ny Antanimalandy eny akaiky ny kianja Tendakely no ahitana izay sekoly izay. Fa manambahiny ny fotoanan'ny fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao ry zareo avy ao amin'ny RIEMB radio na ny radio Université Mahajanga izay anisany mikarakara hetsika lehibe ho antsika tatam-tanàna ny Mahajanga amin'nyity farany herinandro ity. Eto indrindra Yarsila Mamodali sy Maxime izay mpanentana eny anivony izay RIEMB radio izay itondra fanampanazavana ho antsika rehetra ny tokantrano any. Miarahabanareo tompoko. Miarabany Willy, miaraba ihany koa ny teknisiana izay manapita ny sary sy ny feo, miaraba ihany koa andreo izay manaraka ny fotoanany vaovao eto amin'ny RTN amin'nyity atoandro ity. Tonga eto zareo mianada izay itondra fanentanana satria dia androany no anatanterana izay hetsika fahavalotaona ny radio Université Mahajanga. Raha ny fahavalotaona moa no jerena dia ny alatsinainy fahaenina ambin'ny folo ny volana desambra lasa teo, zany hoe alatsinainy ny andro tamin'izay Willy, dia ny zoma androany zany hoe 20 volana desambra androany zany no hetsika erana amin'ireo mpakafy raha ihany koa tsy mpakafy fa dia vonona hiara hifety aminay ihany koa amin'n'ity androany ity. Ia, misy ny hetsika tonga ny fotoana Yarsila Mamodali, inona no tsara ho fantatra faraparan'izao ao anatin'ny hetsika izay tanterahanareo izay?
Miaraba ni puni majanga, miaraba no yanku, namana wilia, amniti atuantru iti miaraba tikerete izai manaraka nifton fapalambovoa, etom ni television na RTN. Tunga nifton ura sisa no isa tike, adem gadna nizaiwe amsi vuralna izai. Foluan tida luzan de mamirna nifisora na watikerete, tunga na malnyansoa, tawanatin zaiwe etika amuva Afrika. Antutsaina tamarena teo anio alina ihany koa ny soirée noir et blanc ao amin'ny Coton Club efa vonona efa parera jiaby izy koa loko izany izy io efa masaka fa pony majanga sisa no andrasana ao anatin'izay ny vidipidirana tsy natao lafo fa sahaza ho any rehetra satria dia ny billet tsotra 5,000 ariary dia ny VIP mo mazava ho azy 20,000 ariary a ao anatin'izay rehetra izay miavaka dia miavaka ity soirée noir et blanc ity namana Willy satria dia valo taona izany a somary efa elaela foana dia misy izany ireo concours maro samihafa aza ahoana ny loka surprise ao anatin'izany a etsika izay hototsaina anio alina ao amin'ny Coton Club. Ia, Maxime, ny hamehezanao sy ny fanentanana ho an'ny mpony mahajanga ary ny fampatsivana ihany koa ny etsika izay tanterahanareo androany. Raha ho an'ny Radio Université ny Mahajanga Willy, ao anatin'ny tsingerintaona sahala amin'izao ihany no fotoana anankiray mba hiarahana amin'ireo mpankafy an'izay onjam-peo izay. Ka ny mazava-dehibe ny hetsika izay ho atao ihany koa izany izay rehetra izay. Manomboka amin'ny sivora alina, misy moa ny thème ao anatin'izay Willy, soirée noir et blanc efa kosa dia tsy ho ataontsika tambana izay loko izay, izany hoe ny fahatongavanao angamba no tena zava-dehibe ny erantsika mifanerasera ankoatran'izay fiarahana anatin'ireny onjam-peo ireny ka ny fanararaotana izany ny hetsika sahala amin'izao. Ankoatran'ilay soirée ihany koa dia misy ny animation izay rahana amin'ny équipe ny Radio Université ny Mahajanga izay ahitana an'ireo fifaninanana mifampizaha, izany hoe ny olona couple izany no manao an'izay fifaninanana izay Willy, couple mety telo angamba no takiana ka ny mikipy voalohana angamba efa tsy ao anatiny, izany hoe izay mikipy farany, izany hoe iny no mahazo an'izay fanomezana izay. Ny Begina Citron ihany koa anisan'ny fifaninanana izay ho tanterahana amin'io hetsika io, ankoatran'ilay ambiance izay hoentin'ireo DJ résident amin'ny Coton Club amin'n'ity androany ity. Fa dia entana izany tsika rehetra mba ho tonga maro a ny arorotina ihany koa Willy ny fisaorana ho an'ireo izay niara-niasa taminay nafana ihany koa nanatanteraka an'izao hetsika fa valo taona ny Radio Université ny Mahajanga dia isaorana voalohany moa ny Coton Club izay nafanay nahazo ny efitrano voalohany a dia isaorana ihany koa ny Orlando Service a izy ireo no nanatota ihany koa nyireny tapakila ny afisazy maro samihafa. Isaorana ihany koa ny restaurant Mon Soleil satria dia miavaka kely raha hariva misy ny mofomamy, izany hoe anatin'izay tsingerintaona izay Willy, tsy mena amin'ny tamin'izay ihany koa ny Radio Université ny Mahajanga fa dia nasiana izany ny mofomamy izay fampizarana tsy akanavaka izay olona izay tonga amin'ny Coton Club izany raha hariva dia mahazo anjara anatin'izay mofomamy izay, dia isaorana an'izareo amin'ny restaurant Mon Soleil moa no nanoana tao anatin'izay rehetra izay. Isaorana ihany koa ny coiffeur Rolio mpitan'ny fipatahan'ny Masahadio satria dia nisy ny hetsika ny maraina teo tamin'ny alalan'izay Zumba Move Africa dia izy ireo ihany koa ny antoko an'izay fanamafisam-peo teny antoerana izay. Ho araraotina ihany koa ny fandalovana eto amin'ny plateau izao Willy satria dia maro ireo manontany ihany koa makasika an'ilay t-shirt zatia RIM mbola misy ve izay raha vita ny hetsika amin'ity androany ity. Nanapa-kevitra izany ny équipe ny Radio Université ny Mahajanga fa dia mandritra ity volana desambra ity izany dia mbola azo komandina ao amin'ny Radio Université ny Mahajanga ery Ampasika ny t-shirt zao tia RIM dia ho hitantsika moa tondra mbola isy ihany koa ny janvier fa ny desambra aloha mbola miantso ho andreo izay mbola vonona komandy an'izay t-shirt zay. Ia, efa lasalasa ihany ny fotoanantsika Arsila Mamodaliny amehezanao anatin'ny segondra vitsivitsy sy ny fanentanana farany. Ia, izay moa izany tsy mitsahatra manentana antsika rehetra ekeko fa maro ny fety amin'izao fotoana izao efa manimanitra fety amin'izay hoe fetin'ny krismasy eo ihany koa ny fetin'ny farantaona fa dia tsy ambakan'izay a ity fankalazana ny fahavalo taona na ny 8e aniversaira ny Radio Université ny Mahajanga ity. Iarahantsika rehetra io tsy akanavaka
ny asaina fa dia pony mahazoanga rehetra dia eto ihany koa tiako ny manamafy fa dia aza dinoana ny mitondra karapanondro na ny CIN ho antsika izay ho tonga notrina ny ti soirée noir et blanc ty aza atao tambana koa na tsisy lamba noir et blanc fa dia tongava fa dia ho afana ny ambiance miaraka amin'izay ekipa ny radio université ny mahajanga izay mikasitraka tompoko isaorantsika araka izany iry zareo avy ao amin'ny RM radio nahitantsika Arsila Mamoldali izay mpanao gazety eny anivony izay onjapeo izay sy Maxime mpanentana eny anivony izay onjapeo izay mankasitraka anareo ny mbola misafidy hatrany ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny radio telenakay mankasitraka oly fatoizantsika ny fotoana ny fampalalam-baovao ny safidy ny anome fanampiana sy anome ny fanomezana ho an'ireo voafonja ao amin'ny fonja be ny marofoto eto an-tampitanàna ny mahajanga ny fiangonana fanahy ny voninahitra eto an-tampitanàna ny mahajanga ny maraina teo tonga teny toerana ny paster Isidore Andrianirina lehilahin'andriamanitra sy ireo mpiaradia aminy nanatitra vary sy nitondra ihany koa ny teny firaritro ho an'ireo voafonja ao amin'ny fonja be ny marofoto eto an-tampitanàna ny mahajanga Varo fotsy roapolo gony no natolotry ny fiangonana fanahy ny voninahitra tarihin'ny paster Isidore Andrianirina ho an'ireo voafonja eny amin'ny fonjaben'ny marofoto. Androany zoma faharoapolo ny volana desambra sivy ambin'ny folo sy roa arivo no nanolorana izany tamin'ny tompony andraikitra ny mba hahafahany ireo voafonja miaina sy misakafo ary misitraka ny zo tahaka ny olona rehetra ao anatin'ny fetin'ny krismasy no nahatonga ny fiangonana fanahy ny voninahitra tarihin'ny paster Isidore Andrianirina nanome sy nanolotra ireto varofotsy ireto. Ia tonga eto amin'ny fonjaben'ny marofoto moa ny fianakaviam-ben'ny fanahin'ny voninahitra manoloanan'izao farany taona izao mendrika ara-matolorana sakafo ny namana izay voasazy aty amin'ny toerana izay anasaziana azy aty satria mbola manana ny zo maha-olombelona azy izy. Matoa izy mbola velona dia mbola tehirizin'Andriamanitra ho amin'ny famonjeny. Raha tsy nilaina intsony ireo dia efa nesorin'Andriamanitra teto an-tany. Noho izany matoa ilain'Andriamanitra izy dia tokony mba hitsinjo azo ny fiarahamonina anjara kely avy amin'ny fiangonana fanahin'ny voninahitra fahinananyzareo hanina sitrana ivaza mihetsika amin'izao farany taona izao hitahantsika Andriamanitra. Mila matsiaro an'Andriamanitra ny olona rehefa voahilika ohatra izao raha vao voasazy ohatra izao ny olona dia mahita ny tenany fa ohatrany hoe voahilika izy ohatrany hoe tsy hitantsony izay maha-olombelona azy. Raha misy olona manisy soa azy dia tsarony tsy fantany hoe mbola ti azy Andriamanitra. Ho famangian'Andriamanitra ny fony no antony voalohany faharoa manaraka an'izany amin'ny mahafiarahamonina dia ilaina ny mifampitsinjo. Mbola mitohy ny fitaom-pivavahana hitaomana ny be sy ny maro tsanavahana saranganolona atao ny fiangonana fanahy ny voninahitra izay tarihiny paster Isidore Andrianirina dia mirary fety sambatra ho an'ny vahoakany mahajanga manaova farany taona sambatra manaova ihany koa voalohany taona sambatra ho antsika mahita ny fandarana afaka tonga amin'ny fiangonana fanahin'ny voninahitra raha makasika anao ny zavatra ataonay tonga avy amin'ny sabotsy raika amin'ny roapolo desambra sy sabotsy valo amin'ny roapolo desambra fa izy fotoana famaranana laginina alohan'ny farany taona azo faranana tsara ny laginina 31 desambra ihany koa réveillon izay itsenantsika ny taona vaovao etsy amin'ny complexe sportif ampisikina anasanantsika rehetra manomboka amin'ny sivral. Fanampiana izay efa fanao ny fiangonana fanahy ny voninahitra izao natao izao ary saika ireo olona sahirana sy olona izay mila fanampiana no ampin'izy ireo tamin'nyity indray mitoraka ity vary fotsy ny onomena sy natolotra ho any ireo vafonja teny amin'ny fonjabe ny marofoto eto mahajanga. Mbola maro no atao ary nanentana ihany koa ny paster Isidore amin'ny tokony hanaovana ny fifanampiana eo amin'ny samy mpiarabelona. Izay ny fanampiana sy ny firaritsoa nomen'ny paster Isidore Andrianirina avy ao amin'ny fiangonana fanahy ny voninahitra eto an-tampitanàna ny mahajanga. Fa ho rantsika vetivety ny filazana voaray ao ambadika ao toizantsika ny fotoana ny fampalalam-baovao rehefa avy eo. Filazana fisaorana izahay fianakaviany tompoko vavy Marifeno Felistine dia manome fisaorana anareo havana sy namana sy tavaka rehetra izay nanotrona anay tamin'ny fahoriana izay nianjara taminay ka tsara levenana ny maty
andriamanitra ny fiadanana ny no amaly sosy fitsioanareo rehetra saotra tompoko vahiny manaraka raisintsika ato anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao nosongaina manokana ary navahana ny tapitanàna ny Mahajanga tamin'nyity indray mitoraka ity ny tarikaray milanja zay anisan'ny mbola tsy manadino ny mpony ny Mahajanga araka izany dia misy ny hetsika zay tanterahana ito tapitanàna ny Mahajanga amin'izao fotoana izao eto indrindra i andriamatoa niry sy tiana izay anisany ihany koa efa fantatry ny tapitanàna ny Mahajanga eo amin'ny sehatry ny kanto sy ny fanomezana ihany koa ny fafampo rehefa fety tahaka izao miarabanareo tompoko tonga soa eto tapitanàna ny Mahajanga tonga soa ihany koa eto amin'ny plateau ny radio telenakay misy ny hetsika izay atao fandohany tsara ny fampasahivana angamba no ho atao aiza no atao ny hetsika ahoana sy ahoana ny tarikaray milanja amin'izao fotoana izao ny tanjany izay anisan'ny mpanakanto tena ankafiziny vahoaka eto tapitanàna ny Mahajanga. Ia dia faly miaraba ny ekipa ny RTN rehetra miaraba ihany koa ny isatokantrano izay manaraka izao fampalalam-baovao eto amin'ny RTN izao. Misy tokoa ny hetsika izay karakarain'ny manja event amin'izao akatoko ny fetin'ny krismasy izao izay hetsika iarahana amin'ny tarikaray milanja ny zana ampifaly ny vahoaka Mahajanga ampifanatona ny vahoaka Mahajanga ary izarana ny manja eto tapitanàna Mahajanga. Io hetsika io dia takariva mpifaliana iarahana amintsika rehetra tsara sitrapo te hifankaty te hifampizara ny tsara sy ny kanto izay atao ary amin'ny hôtel ry amin'ny Holidays Hotel ry Amborvi iarahana amin'ny tarikaray milanja izay nidodododina katy avy any amin'ny 100 kilometatra izara ny manja avy amindry zareo. Maromaro ny aia re tamin'ny fanaparitahana ny tapakila dia efa nezahany manja event izay nikarakaran'io hetsika io ho zaraina ny aia rehetra mba hahafahantsika miaraka mifaly akalaza nyity krismasy ity ary izay indrindra no nanomezana ny lohateny ny hoetsika hoe krismanja miaraka amin'ny ray milanja ary karakarain'ny manja event. Ny aia voalohany dia hoe lavitra ny toerana Holidays Hotel dia nasiana fiara-pitatitra miainga eo amin'ny positra malagasy manoloana ny katedraly manomboka amin'ny 7:00 dia efa misy fiara mitatitra eo maimaipoana makany amin'ilay toerana iarahantsika manao an'io takariva mahafinaritra io. Ny fodiana ihany koa dia efa nomanina ihany koa ny fiara mitatitra ka misy dingana telo amin'ny 10 ora alina ny dingana voalohany ny fitaterana voalohany amin'ny 2:40 ny fitaterana faharoa ary amin'ny 2:00 ny fahatelo izany hoe nezahana mihitsy ho matotra ny fikarakarana ity hetsika ity mba hahafahantsika miaraka mankalaza ny krismasy ao anatin'izany manja izany. Eo ihany koa ny fitsinjovana ireo mpianatra satria tsapanay fa efa mividin'izy ireo dia misy fihenam-bidy omena ho an'ny mpianatra ka hiangaviana izy ireo hitondra ny taratasy fanamarinana ny mahampianatra azy mba hahafahany misitraka izay fihenam-bidy izay. Dia tsy vitany aterina eo amin'ny positra malagasy ny olona rehefa avy namonjy fety io fa efa niresaka tamina bajaji maromaro koa izahay izany hoe tonga eo amin'ny positra malagasy ny olona avy ny fety dia misy bajaji maromaro miandry azy eo tonga dia afaka mitondra azy mody any an-tokantranony. Izay ambangovangony aloha monsieur Willy fa ngamba ometsika niry ny fitenenana ahafahany koa mitondra mamelabelatra ny zavatra nentiny ny ray milanja avy Antananarivo. Eny ary eny voalohany indrindra dia mamerina ny fiarabana ny mpony Mahajanga
ireo mpakafiny kanto ary indrindra indrindra ireo mpanaraka ny tarika hatramin'izay. Ny programa hoentiny amin'io zany dia efa nomanina mihitsy an'ireo satria vakansy ny krismasy zao dia mitondra zay ny jarainay telo mihitsy le fotoana zany hoe misy fidirana isa roa ny telo dia ny zarainay mihitsy amin'ny ato amin'ilay voalohany ato misy karazana hira le talohaloha tamina nafataran'olona nitarika zany. Dia atao ampovoan'ny taona misy an'ireo hira zay nieritreretinay hoe nivoaka tamin'ny taona roapolo taona lasa tany dia amin'ny fidirana fahatelo sady manao an'ireo ireo hira ataontsika hoe interprétation le hira mba iran'ireo mpanakanto vahiny e fa lalaovin'ny tarika amin'ny fomba filalaovana azy a miaraka amin'ny ireo hira zay navoaka ny tarika tamin'ny taona roa taona telo taona lasa faraparan'izay. Dia amin'izay fotoan'izay zany sahala amin'ny hoe ataontsika hoe raha azotsika tenena amin'ny teny frantsay ordre chronologique zany nanaovana an'le zany mba isy tantara itokely anatin'le fampisehoana hoentin'ny tarika zany dia ohatra hoe dia efa rary sosaly ho an'ireo tonga manatrika satria ny tarika dia faly foana mifankahita amin'ireo mpakafy azy indrindra rehefa amin'ny misy pause kely ireny dia afaka mba miresaka kely afaka miaraka makasary sahala amin'izay nataon'izay misy le izy amin'izay mako mafana le fotoana tsisy hoe zavatra lafanalavitra na ny mpanakanto sy ny mpijery dia ary indra miaraka amin'izay io zany ny fotoanatsika. Fanitanana farany ary ho an'ny Paul Mahajanga ny fampatsahivana ny toerana sy ny ora izay hanomboana izay etsika ataony iray milanja izay. Misaotra tompoko. Ny toerana dia eny amin'ny Holidays Hotel eny Amborovi. Ny ora amin'ny Valora Al. Ny mpanafana ny sehatra tarika ray mbolanjy feno tsy mandeha tsy tokatokana fa ray mbolanjy za ray manontolo ny tonga eto fa tsoroana telo amin'ny tarika. Ny fitaterana maimaipoana miala eo amin'ny pôstra makany Amborovi aterina ihany koa ary mbola misy bajaji miandry eo amin'ny pôstra koa dia manainga atsika eto Mahajanga rehetra mba ho tonga hiaraka hifaly amin'ny arivan'ny zoma io andro any ariva zany manomboka amin'ny valora efa nezahana nyfampizarana zay mety ho sakana rehetra ka tsy hitako tsony zay olana tsy hahatongavantsika fa tongava maro fa sady ahita fafinaretanytsika ifampizarany mandytsika ifampizara fitiavantsika ifanatona bebe kokoatsika ary farany tsy adininay ny misaotra ireo mpanohana satria raha vao mivoy ny hevitra tia nahatongavana ny manja event tamin'ny karakaranyity etsika ity dia efa maro sahady ny mpanohana tsy ho tanisaintsika izy ireo fa soa dia nanatsiny raha misy tsy voatonona fa dia manome toky izahay fa manjy io rariva io tongava tompo. Ia mentsika segondra vitsivitsy ianao tondrasanao ny fanentanana ho an'ny Paul Mahajanga. Sotra anao inona moa nyteneniko fa efa voateny namana tondolo fa nyanahy fotsiny de hoe mampanantena ny tarika fa ho takariva mahafinaritra io a ary mampatsiahy zavatra be dehibe koa ho an'ireo tapaka sy namana zay eto tanàna ka tsy de tafahoana loatra fa amin'ny fotoana io ny onatsika zalavitra tongava maro. Eny are izay ny fotoanantsika eny amin'ny Holidays Hotel eto an-tapitanàna ny Mahajanga eny amin'ny lalana miazo ny Petite Plaza iny eny amin'ny sisin-dalana ankavino misy azy raha miazo azontsika atao araka nambara teo misy ny fiara fitaterana maimaim-poana tsy andoavam-bola ao anatin'izay misy ihany koa ny fiainam-bidy ho an'ireo mpianatra afaka miara-mifaly amin'ny tarika ray milanja ao anatin'ity hetsika ity. Mankasitraka anareo tompoko ny mbola nysafidy hatrany ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny RTN. Misaotra tompoko. Fatohizantsika ny fotoana ny fampalalam-baovao eo amin'ny tontolo ny fampianarana. Anisan'ny sekoly manana ny maha izy azy ary efa vokatra kefa avokoa ny mpampianatra ao amin'ny sekoly le Palmier eto an-tapitanàna ny Mahajanga eny amin'ny fokontany ny Antanimalandy no ahitana azy eny amin'ny terminisin'ny Linina 8 teo aloha mankalaza ny fa 5 taona izy ireo tamin'nyity taona 5 sy 8 ity androany nisy ny diabena makivaky ny tanàna
Mafana, no entin'izy ireo mamarana ny fankalazana ny fa 15 taona nisy ihany koa ny fiaraha misakafo sy fiaraha mikorana nataon'ireo ankizy mpianatra ao amin'ny sekoly Les Palmiers. Taona telo sy roa arivo, taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo, feno enina ambin'ny folo taona tamin'ity taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo ity ny sekoly Les Palmiers eny Antanimalandy. Dia be namakivaky ny tanànan'ny Mahajanga no entina nanamariana ny fankalazana. Niainga avy teto amin'ny sekoly Les Palmiers Antanimalandy. Niafara teny amin'ny bord de la meran'ny Mahajanga izany. Niaraka tamin'ireo mpampianatra, ny tompon'andraikitry ny sekoly sy ireo mpianatra aman'arivony maro izay mandrafitra nyity sekoly Les Palmiers ity izany. Zay nanomboka tamin'ny 4 juillet 2003 dia tamin'ny année scolaire 2003-2004 mankalaza ny 16e zay androany 2019-2020. Ny tanjona zany araka ny voalaza dia fampafantarana ny ray aman-dreny, fampafantarana manodidina, fampafantarana ny vahoaka Mahajanga fa misy an'izany sekoly Les Palmiers zany mi-existe any amin'ny Antanimalandy ary mihetsika manao an'izao fankalazana fahenina amby folo taona izao ny jorony dia manana traikefa izany amin'izay fahenina amby folo taona ny jorony izany raha eo amin'ny lafiny fanabeazana dia fampafantarana vahoaka Mahajanga zany fisin'izay sekoly zay. Zay zany tanjona fankalazana ilay fahenina amby folo taona ny jorony. Mampiavaka ny sekoly amin'ny sekoly hafa dia le traikefa izay nanampampianatra mahafahenina amby folo taona zany a dia ny akamaroan'ireo mpampianatra ao aminay a dia fa presque enina amby folo taona daholo nampianarana ary tsy miova mpampianatra zay hatramin'izay hatramin'izao. Dia ny résultatko dia ny discipline zay ny fandrosoana ao amin'ny sekoly zany. Misy an'io fifandraisana amin'ny lafin'ny communication, amin'ny lafin'ny discipline ary ny fampiarana zay dia ny fiaraha-miasa miaraka amin'ny ray aman-dreny. Zay zany mampiavaka anay amin'ny sekoly rehetrarehetra ka azahoanay résultat tsara isan-taona. Dia voalohany indrindra ho an'ny ray aman-dreny zay efa mampianatra ny zanany ao amin'ny sekoly Les Palmiers dia isaorana izy zareo ary ny fangatahana zany dia ny fiaraha-miasa ihany no tadiavinay. Ny fiaraha-miasa satria tokotelina masamandro tsika dia ny mpianatra, ny mpampianatra ary ny nareo ray aman-dreny. Dia tokony atsapa tsika rehetrarehetra zany manana didy tsirairay tsika tery tokony masamandro ireo a dia ny fanatanterana ny didy tsika ny fandrosoana ho an'ny sekoly sy ny azahoana résultat tsara. Ny sekoly Les Palmiers dia manana classe petite section hatramin'ny classe de troisième. Faly ny ray aman-dreny ny mpianatra tamin'n'ity hetsika rehetra izay nitanterahana ity ary nahafa-po azy ireo ihany koa ny fianarana izay tovozony zanany ato amin'izany sekoly Les Palmiers izany. Ny fampianarana zany fahitako azy aloha hatra eto tafotoana nampidirako ny zanako teo amin'ny sekoly Les Palmiers dia mahafa-po satria hitako fa mivelatra tanteraka zany lay zaza na ratsaina ny araka ny fahaizanako mora teo. Disiplina koa zany dia mbola mandresy lahatra anay ray aman-dreny aloha teko. Ny fifandraisana zany eo amin'ny ray aman-dreny sy ny mpampianatra aloha zany a hatramin'izao dia mbola misy fifandraisana tsara rehefa misy zavatra manahirana afaka manantona zareo koa azonao antonona tsara mahafa-po hatramin'izao. Zay zany a tamin'ity mbola tamin'ny titonyity mihitsy ny zanako no teto Majunga dia naheno lazany Palmiers zay hatramin'izay fa mahazo vokatra tsara, mahafa-po a, eo ihany koa ny fitsipiky ny sekoly izay mandresy lahatra anay ary mety ihany koa amin'ny fidezanay zanakay dia izay na nandresy lahatra anay nampiditra ny zanakay tao amin'ny ahoana ny fifandraisana amin'ny tompon'andraikitry ny sekoly sy ny mpampianatra antranareo ray aman-dreny? Iny aloha zany a tena mahafinaritra satria hatramin'ny voalohany izay a dia nasehoanay avokoa zany dia hoe ireto a ny mpampianatra miandraikitra ny zanakareo dia mora e tsy manano sarotra zany ny fifandraisanay. Ny sekoly Les Palmiers dia eny Antanimalandy no misy azy eo amin'ny farany taxi be zotra fahavalo teo aloha. Taoriany ny fanaovana ny diabe fankalazana ny fahaenina ambin'ny folo taona ny sekoly izao dia notohizana tamin'ny fanaovana ny goûter de Noël ny lanonana sy ny kilalao hetsika maro samihafa teto amin'ny sekoly Les Palmiers Antanimalandy no nanaovana an'ireo rehetra ireo.
Izay ny esika nataony sekoly le palmier eny amin'ny fokontany Antanimalandy fa ankatoko ny fetin'ny Christmas ny fitsenana ny taombaovao dia tsasatra ny manome fahafaham-po sy mizara fanomezana ho an'ny mponin'ny Mahajanga ny Canal Plus Madagasikara amin'izao fotoana izao. Eto indrindra ahitantsika ramatoa Malala sy Zara misolotena ny Canal Plus eta-tampon-tanàna ny Mahajanga hitondra ny tsara ho fantatra ho antsika rehetra any an-tokantrano any. Miaraba anareo tompoko. Faly miaraba ny mpanao gazety any dia faly miaraba antsika rehetra any an-tokantrano any indray. Inona ny tsara ho fantatra sy ny fanampiana sy ny fanomezana homenareo ho an'ny mpakafy ny Canal Plus sy izay rehetra rehetra mbola mieritreritra ny hiditra ao anatin'izay Canal Plus izay? Ho antsika eto Mahajanga miverina indray izahay sy Zara eto hitondra fanamafisana kely angambany fanentanana antsika hiditra ho fianakavianiben'ny Canal Plus ao anatin'ny promotion tanteraka izahay zao a 70 000 ariary monja dia tonga any an-tranony Canal Plus miaraka amin'ny matériel complet sy ny installation. Dia ho antsika ihany koa izay efa manana Canal Plus tsy adinotsika ho antsika rehetra izay manao réabonnement manomboka amin'ny access dia efa mahazo tout canal 15 jours na efa tapaka ary dia miverena manao réabonnement fa tsy diso anjarantsika. Ia, ankoatran'izay inona ny tsara ho fantatra ho anareo ao amin'ny Canal Plus ianareo anisan'ny mpikarakara sy mpandray olona ao anatin'izay? Efa voalaza ny namana Malala teo moa ilay izy a misy tolotra goavana be a izay ataony Canal Plus amin'ity farany taona ity izany hoe miazaka zatsika ho an'izay mbola tsy manana araka ny teneny teo 70,000 ariary ny ticket d'entrée a azahoana kit complet mazava ho azy a miaraka amin'ny chaîne maromaro maro moa izany. Dia ny entiko anampiana izay voalazany teo moa izany a noho ny izay hoe akatoka amin'ny fety a promotion koa ny andro a dia misokatra izahay a izany hoe ny Canal Plus a fanomezana fahafa-po an'ny mpanjifa rehetrarehetra satria noho ny asa mety eo a dia teritery ny fotoana dia misokatra izahay ny lahady a lahady amin'ity décembre ity izahay misokatra ny tapany maraina moa izany a amin'ny sifoka hatramin'ny ray dia vonona ny ekipa Canal Plus a mandray antsika eo ihany koa ny boutique anakiroa afaka mandray antsika andavanandro a ny ao amin'ny score ny asentin'ny score a izay misokatra amin'ny valo sasany ka hatramin'iray a dia ny folakandro a amin'ny telo ka hatramin'ny fito dia manana boutique iray koa izay ary amin'ny akaikin'ny librairie de Madagasikara moa izany fahafantaran'olona anazy a dia misokatra izay a ho antsika ilay manenjikenjika maraindraina amin'ny fito sasany maraina izay misokatra hatramin'ny roa ambin'ny folo sasany a dia ny folakandro amin'ny roa sasany a ka hatramin'ny enina izany hoe nataonay ora tena hoe hahafahany rehetrarehetra misitraka na mandray anjara miresaka Canal Plus. Ia, ho an'ireo mankafy ny tontolo ny baolina kitra malaza ny Ligue des Champions amin'izao fotoana izao ny classico afaka mahita ny Cristiano Ronaldo Messi ao anatin'izay tolotra izay ve ny ho an'izay rehetra hividy ny Canal Plus amin'izao fotoana izao? Ia, ao anatin'ny réabonnement aloha no ahitantsika an'izay a ho antsika rehetra izay manao réabonnement dia afaka mahita n'ilay Cristiano Ronaldo Messi classico a amin'ny alalan'ilay tout canal 15 jours bonus. Ho antsika ilay mampiditra kosa misy ilay tolotra anankiray faharoa hahafahantsika koa mahazo an'izay a dia ny 95,000 ariary mahazo ny baolina rehetrarehetra io. Ia, fanentanana farany ary ho an'ny mponin'ny Mahajanga satria efa nambaranareo teo ny toerana izay misy ny Canal Plus eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Ie, fanentananay angambany a efa niakatra plateau teto izahay nytenyntsika mankasitraka ny efa nandray anjara satria be dia be nareo namaly ny antsonay tonga tany amin'ny botika nefany a inonay anao mijery io a mety mbola tsy manana aiza misalasala re tompoko mitongava 70,000 ariary ny ticket d'entrée dia efa azahoantsika ny rehetrarehetra misy dessin animé ao a misy film ao a misy sport ihany koa ao a dia mandray anjara izay 70,000 ariary izay mafiso kely a tsy dia misy atao tataratasy loatra angambany eto antsika hoe manahirana hoe mbola laina amin'ny commune na ohatran'izao a fa mitondra karapanondro fotsiny atsika dia ho an'ilay efa mpanjifa araka n'lazay namako teo moa mazava ho azy a misy ilay tolotra tout canal plus a izany hoe raha manao réabonnement ianao na dia efa tapaka elaela ary ilay abonnementnao a dia mahazo an'izay tout canal izay tsika pendant 15 jours izany hoe izay offre izay a mandritra nyity décembre ty fa ilay tolotra 70,000 ariary kosa
tena miazakazaka rehetsika tompo fa 24 ny farany 24 décembre zany hoe misokatra zay amin'io fotoana io a dia araraota dia ny installation a mazava ho azy a bojo izay tsika majanga zay a tsisy volalohantsika dia ny materiel efa ho antsika client zany materiel fa tsisy miverina amin'ny canal plus intsony ya isaorantsika ry zareo avy ao amin'ny canal plus eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga nitondra ny tsara fantatra sy ny fanampanazavana omeko segondra vitsivitsy angambany ianao marananao ny famintanana sy ny famitinana farany ya mbola manentana hatrany antsika ry aho avy any amin'ny botika nantina ny botika ao amin'ny score sy ao amin'ny Mahajanga be akaiky ny librairie de Madagascar fa vony izahay andray antsika mpifaliana izay ary ny mikasika an'iny efa vita moa ny fisaorana teo a manantena anareo iverina eto indray amin'ny manaraka fatoizantsika ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'izao fotoana izao miazakazaka ireo sekoly sy ireo mpianatra manatanteraka ny gote de noel ao anatiny tia farany herinandro ity sady famarana ihany koa ny telo voalohany ny telo volana voalohany ho an'ny taom-pianarana 5/24/2020 ho an'ny sekoly nobel manokana dia omaly zareo no nanao izay gote de noel izay tao anatin'izay ihany koa no nanaovan'ireo mpianatra ny fampisehoana sy ny fiaraha-mifaly tamin'ny mpianatra sy ireo ray aman-dreny teny toerana nijery ny zava-nisy anise rasomandimby niara-ny sakafo sy niara-ny alahetaheta ny mpianatra rehetra misy eto amin'ny sekoly nobel mahavoky atsimo nialakamisy fa 5/10 ny volana desambra teo samy nanatanteraka ny azy ireo mpianatra isaky ny klasy manomboka amin'ireo ankizy kely na ny petite section hatramin'ireo efa lehibe io lay antsoina hoe gote de noel ankoatra ny fiaraha-misakafo dia nisy ihany koa teto ny kilalao maro samihafa izay nandraisan'ireo mpianatra anjara niaranaka sary tamin'ny dadabe noelo ihany koa ny mpianatra amin'ny mahafety ny krismasy ny andro niara-ny faly tamin'ny ankizy ny mpampianatra sy ny ray aman-dreny ny mpianatra teto amin'ny sekoly nobel tena resy lahatra tanteraka ny ray aman-dreny fa tsara ny kalitao mpampianarana misy amin'n'ity sekoly ity tsara lefa
Ny sekoly Nobel efa tsy kolejy intsony fa efa lycée Nobel izy amin'izao fotoana izao. Ahitana mpianatra manomboka amin'ny petite section ireo ankizy madiniky hatramin'ny classe famaranana na ny classe de terminale raha ny eto amin'ity sekoly Nobel ity. Eto amin'ny fokontany ny mahavoky atsimo no ahitana azy. Izay no mikasika an'iny fa ny tranombarotra fashionista eto an-tampon-tanàna ny mahajanga tranombarotra iray izay manome ihany koa ny zavatra tsara azo hisafidianana ho an'ny mponina eto an-tampon-tanàna ny mahajanga katokony izao fitsenantsika ny fetin'ny hoely sy ny taom-baovao izay. Eto indrindra aboenjy izay ny fahafantarantsika azy hitondra ny fanampanazavana mikasika an'izay tranombarotra fashionista izay sy ny reto zavatra vitsivitsy maromaro izay tolotra omena ho antsika eto an-tampon-tanàna ny mahajanga. Miarabanao tompoko. Salama Willy mandreny eto amin'ny plateau de miaraba antsika le tokantrano manaraka anay sady amin'izao fampalanam-baovao atoandro izao. Inona ny tsara ho fantatra fantaniana voalohany aloha aiza ny toerana misy an'ity fashionista ity a inona no zavatra ho amidy inona no tombony azo rehefa manjifa ao anatin'izay misaotra namin'ny Willy amin'izay fantaniana ataoko hoe tena manana ny lanjany izay satria amaly an'ilay fantaniana Willy zany za fashionista tonga de teneniko hoe botika vaovao be sy ty eto Mahajanga. Mahajanga boko tia raha vao fety ho avy de tonga eto zany boenjy hampafantatrantsika vahoaka Mahajanga jiafa misy raha vao Majunga eto miaraka amin'ny fashionista amabibo arizy io amin'ny lalana miditra madame Chabot iny anao koa tonga ao zao raha hitanao ao tonga dia mahita ny botika io zany olo anao misokatra raha izay faharoana mitsofoka ao itanareo tity misy robe atao hoe robe tendance eoa izy koa manaingy mombona anao voka izy ity zany tsy manaingy ty robe tendance zany izy ty lamode amizao zany izy ty miaraka amin'ny sakinazy ty miaraka zany izy eo bafatifaty kely izy zany vehivavy manao anazy ty tena manendrora de miaraka amin'ny talon misy talon spesialy afaka miaraka aminazy ao zay tianao afaka hitanao ao amin'ny fashionista zany hoe zany maharaka ny lamody tsara zany ty botika vaovao misokatra eto Mahajanga ty ary amabibo lalana miditra any madame Chabot. Tsy vita zava mbola misy robe sexy ao hoe maro raha vitany robe sexy ty fa maf tsara be za mijery ny vivavy anatiny izy ty robe sexy ty fa zany tena sitrapoko nanaovako izy ty fa ohatrany ny vivavy moko izy zay lehilahy de ohatra tsy nanaovako ndray fa aboako amintsika io e robe sexy mora tena mora izy ty mbola hitantsika amin'ny boutique fashionista zany rety inona koa mbola misy ao nareo fanjonaka ty ty fleuri tsara be sy maro karazany zao fa zao zany a mahita chemise fleuri tsika ao coton mazava ho azy short pantalon tena tsara de tsara mihitsy ary mety anaovana fety mety anaovana eto Mahajanga mety anaovana andro mafana tsy miofaka tsy mangatsitsika aby anao anatiny ao e fa tena mampiavaka ny fashionista zany tena amiko atsika amreto lamody zay misy ao amreto zao masolona ao misy masokoa de zao teneno ty anakiray ty zao a ray foana ti ny ao za zany mili tonga de fa afaka andehandeha Majunga fa tsisy mitovy akanjo amiko satria zany vidy tao raha ihany zany no lamody anakiray zany de anakiray ihany ahoana zaho fa be de be olona tia zany e misy moko sasany tsy de tia le mitovy ka izy ty zany tsy anavana fa tena ty fa sakadiniko ho an'ny ankizy hitanareo ty lobe sala talehibe say e ty zao tena mety anakizy misy ty robe ty a amindrindra fa amity krismas ho avy ty azaonanaty misy tenefampasona mo sitrake bibilobo hoe ao fashionista mabibori io zo mahafinaty misy lefisiketana ty mamirapiratra mamosy ty misy aledore reto de lakizy moa manao ty de tena hitanao mitsy hoe fafazareo maro raha misy ao tony namana wilia misy kra poketra ao
zay tadiaviko tsika zany hitatsika amin'ny fashionista ao mampimbo. Ya, santionana ny any no entinao eto a afanentanana angamba no ho ataontsika ho an'ny mpony Mahajanga sy ny fampatsahivana hoe aiza ho aiza ny toerana misy ny fashionista. Fashionista, nitsika vaovao izy io eto Mahajanga, amafisiko ary manomboka boenjy miresaka zao io. Tonga atsika après-midi misokatra izy, manomboka ambo sasa fa misokatra tongavo atsika. Zao moka ranonina printy za eto. Ataoko tsiomba ny lalina tsiomby tsisy andehana tobito zany lahatra moko tsika jiaby fa ao andre mahita prinazy ty e fa tsy hotononga ety prin fa tena hoany sarababebahoaka zany izy ty ary izy ty zany mety ho antsika rehetra fa tsisy anavaka vana hoe aha ministra ihany vidilava amin'ny fashionista na hoe député ihany no atsika rehetra ziska anao olo tsotra na tana dobo tsara rano riry ihany dobo matiny tsy manina tonga any vao mijery lamba hoe tsika farifaly amin'ny fety atsika mihina farifaly miaraka amin'ny fashionista e de tonga avy zany azadio ny adresy a lala misy ale bis eo mabiby de mitsofoka any amin'ny madame chabo lala mitsofoka toa de hitantsika eo a fashionista misy madama mademoiselle tsara tele mitsena mandrainao ka azadio fa tokana zany lamody. Rehefa mividy anao de anao raiky fona zany manao anazy eto mafa tsisy manindry anao tsony e de mba migezesta kely atsika ramose madame mademoiselle miaraka boetsy ty moa zany zao tsy nitsoako mihitsy tsy mba atsapanareo fa nividiko izy ty vovao a de tsy nitsoako ny etikety ty zao faranaty efa mividiko satria resy lahatra ndeha tsara ndeha akanjo de makasitraka avaoka Mahajanga manaraka anisy mili teto a miraha zay mba hividy akanjo tsara atsika ao amin'ny fashionista azadio zay a manomboka androano ty sokafana. Misy remise ihany aho manava tonga ny fin d'année misy remise omenao misy article na bebe ao zaza zany ny ankizy patalon misy aho tonga avao tsika fa tsy modimaina tsika fa misy zay tadiavo tsika ao. Isaorantsika boenjy nitondra zay tsara fantatra mikasika nyreto vokatra avy ao amin'ny tranombarotra vaovao be eto tapitanàna ny Mahajanga fashionista izay araka nambarantemo dia eo amin'ny arebis mahabibo eo amin'ny mitsofoka amin'ny lalana madame chabo no ahitantsika izay fashionista izay mampiavaka azy araka nambarany dia anao rery ihany no manana ny modely sy manana ilay akanjo izay vidinao sy ny fitaovana ilainao ao anatiny izay mankasitraka ny boenjy ko nitondra ny tsara fantatra ho an'ny mponin'ny Mahajanga. Atao izantsika ny fotoana ny fampalalam-baovao ny tontolo ny fampianarana araka nambara teo sesilany ireo sekoly eto an-tapitanàna ny Mahajanga manao ny goûter de Noël amin'izao fotoana izao ho an'ny école privée kokonina kosa tamin'ny omaly izy ireo noho ny safidy anao izay goûter de Noël izay nisy ihany koa ny fizarana ny kilalao maro samihafa ho an'ireo mpianatra sy ho an'ireo mpampianatra izay ao anatiny ity école privée kokonina ity teny toerana nijery ny zava-nisy sy ny naka ny sary sitraka Raranjatovo. Tamin'ny alalan'ny komedia musicale izay miavaka amin'ny maro no noentin'ny collège privé kokonina de Stroa nanankatonana ny telo volana voalohany tamin'ny tsy taom-pianarana sivy ambin'ny folo sy roa arivo roapolo sy roa arivo ity no sady fankalazana ny fetin'ny noely sahady ny totorihebika sy nahafatifaty ery ny nijery ireo mpianatra tamin'ny fotoana io.
De falmera bani pun mas zanganda isaya atom Nicolas prive kukun nyanjo nyumwa ti anjo natuka naya yetna kalasana ni fete nuele miarakam ni piana chareja piasa reja are raya manjen satia ni fiana natom kukuna ti awa natni fiara muna manja kariva te wotem fiana kafina kiele na kraisai kana kalaza isanya tawa natni comédie musicale tam titonti niavak san sati naranai tam ni code couleur awe blanc et doré c'est itanai fa nana na psetko Manuel Niandro ko amty andro ni utiar saya de manararotra miaraban pon mahatsangaray manontolo a tratra andro ni sao ary indrindra ho tratra ny fety Noel a si ho taona vavao te ho taombavao itondra so itondra fiena mba ho fondray rivo vavao antsika rehetra ary ho an'ny sekolokokonina dia mba ho taona feno fahombiazana ho amin'ny mpianatra tsirairay avy a sy fahombiazana ho an'ny ezaka izay ataon'ny mpampianatra prive kokonina deux trois no nanatanteraka hetsika miavaka tahaka izao ary mahafa-po ireo ray aman-dreny an-trany izany ma fille a je l'ai trouvé très évoluée elle a beaucoup grandi et elle fait des gros efforts, elle travaille bien à l'école et j'espère que ça va continuer et qu'elle va rester à Cocoon parce que je pense que c'est une très bonne école. Arakizan, mifoatra tokoa ireo mpianatra mandrato fianarana ato. Tsara ihany koa ny vokatra na dia voatelo volana monja aza. Taona vaovao izay nanaovanay ny fianarana tao anatin'ny trimestre izy ity satria hatramin'izay a dia ao anatin'ny perioda ny fomba fiasan'ny kokonina mafimafy ho an'ny ankizy ihany ny atrika an'ilay izy izay somary lava ho an'izy ireo a izay zatra hoe nanapaka an'ilay trimestre tao anaty perioda roa na zany nety izany nefany a hitanay ny ezaka izay nataony zareo ka manantena foana nefa izahay fa mbola nao ezaka bebe kokoa hatrany zareo a ho an'ny fanadinana manaraka satria tao anatin'izao fety izao ihany koa dia ny motivenay a reo ankizy a izay nanao ezaka mihoatra noho ny hafa mba ho hitany ankizy hoe izay mianatra tsara de mahazo récompense. Mbola mandray ireo mpianatra maniry ny te hanaraka fampianarana ao aminy ny kokonina deux trois amin'izao fotoana izao ny kokonina deux izay hitantsika eny amin'ny fokontany Ambovalanana ary ny kokonina trois kosa izay hitantsika eny amin'ny fokontany Ambalavato. Manentana mandrakariva izahay ianareo mahita ny vokatra ianareo mahita hoe manahoana ny fandehan'ny zaza izay mianatra ato a de hoy izahay hoe raha tapa-kevitra aza misalasala raha te hiditra ao anatin'izany fanakaviam-beny kokoana izany fa ahazo ny ara-tsainy zareo ahazo rehefa ara-panatanjahantena izany hoe mifamenina ao amin'ny kokonina ny fianarana rehetra satria ny fiainana de fianarana mandrakariva ka dia izanay atao amin'ny lafiny rehetra izany izay ny hetsika nataon'ny école privé kokoana eto an-tampitanàna ny mahajanga izay sekoly anisan'ny manana ny maizy azy raha eo amin'ny fampianarana fa indrindra amin'ny fampianarana amin'ny teny frantsay vahiny manaraka raha isika atao anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao ho mpanakanto izy ireto ahitantsika ny zandrinary sy bonet chef musicien ao anatin'ny tarika ary izy ireo dia misolo tena ny bara restaurant zanabezo na ny bara ex baranene amin'ny lalana miazo ny amborovihiny miaravanareo tonga soa atao anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao ia misy ny hetsika izay tanteranareo teo tampitanàna ny mahajanga ny zandrinary angamba no mentsika fitenenana voalohany ahoana sy ahoana mikasika ny hetsika izay atao ahoana ny favononana ao anatin'izay ia voalohany indrindra ma zany de faly miaraba atsika avoaka ny mahazanga amin'izao atoandro izao manaraka fampalalam-baovao ary faly miaraba ny ekipany radio RTNA ihany koa mazava ho azy ma zany weekend ny andro kila olo jiaby mikarakara esika anazy sy diso azara amin'izany zany ny snack bar zanabezo eo amin'ny pont blanc amin'ity androany zoma ity esika sika androany zany sy miova karaha ny tamin'ny herinandro ihany
niany tsika kabary mahafinaritra be ao amin'ny bara zanabe izy io en pont blanc zany hoe ex bara nene na bara nene fa izy kanazy teo aloha niesika tsika tsy miova zanjanary mampisoma ao niany tenako lahateo fa hitanareo eto moa manomboka amin'ny fito amin'ny fito tsika fa komasy tsika amin'ny fito ka hoy zao hoe aza misalasala inoko anareo fa tonga tamin'ny herinandro iny na azo ambiansa zay mahafapo anareo jiaby ianareo niany mbola mitony ambiantsika niany ka ozy zao hoe tongava maro satria sisa tahorana plasy ao amin'ny bara zanabe zo amin'izao fotoana izao Evy ihany koa Andriamatoa Bonet izay chef musicien ao anatin'ny tarika ahoana ny fahavononana ahoana ny tsakitsaky sy ny boisson ao anatiny izay etsika tanterahanareo ao amin'ny zanabe zo izay voalohany indrindra moa miaraba antsika rehetra ny antokantrano izay manaraka ny eto amin'ny fahita lavitra RTN raha mpisakafoanana moa zany ianao dia miraha renao sady azotomana dia momba an'izay lalao ataony androany moa zany mitsaky aloha sire ampy volanao foana ataovy vare zany ataovy maventiventy portifainao zany fa tsaka tsisy atahorana boisson glace sécurité assure tsisy avare atahorana zany e irany angamba dia efa miainga avy any aminareo fanao mitongava maro ary asa diny any koa fa ny snack bar zanabezo dia mampanofa salina ohatra hoe anaovana mariazy reny sy ny tariny salina malalaka tsara dia manaraka an'izay ihany koa moa zany ny snack bar zanabezo zany isaka ny weekend zoma sabotsy tsy tapaka mihitsy misy kabre foana zany ao fa ny mpilalaovana zany misomary miovaova kely zany dia androany moa zany tamin'nyheriny teo zay mbola hitanareo ny soma tao androany mbola hitanareo ihany koa noho ny fangatany namana zany satria retsaka tsy naharaka le programma zany fa vita le zavatra vao fantatra dia mba nangataka zany reo mba avereny le lalaonareo fa inay nafinaritra dia nafinaritra zay moa zany miezaka foana manatsara atrany zany raha nafinaritra tamin'ny heriny teo iny dia afinaritra plus ke mafinaritra zany ya dia nitongava maro zany ia fanentanana ho an'ny zandrinary ina no andrasanao any ampony mahajanga satria efa vonona anareo amin'ny ilay hitsika ya fanentanana amin'nyzanjinary moa zany ary ny andrasako amin'ny voako any mahazanga dia ny tonga marobe ao amin'ny bara zanabe zo satria arakaraka ny fahatongavanareo maro na afahany zanjinary mame ambiansy bebe kokoa satria vao maika mitombo zany ambiansy raha mitombo ny pakafi ka ozy za hoe tongava maro fa mbola sy nandiso anatin'ireo zanjinary soma miaraka amin'ny zanjinary a miavaka zanjinary afaka manome micro an'izay olo mahay mihira zanjinary afaka manome gitara ho an'izay mahay mitendry fa artiste jiaby sy de maro manao an'izay fa zanjinary afaka manao an'izay zavatra zay zay mampiavaka ny zanjinary groupe zanjinary zany rehefa misoma ary groupe zanjinary koa zany afaka komandinao hira zay tianao musicien akay mahafapo ary mahay zay hira zay tianao afaka tenenao amin'ny zanjinary hoe za mila hira karaha izay izay mahaleza anakay mitabla anakay musicien akay fa pare itenjy zay hira zay ampanaovinao azy izay ny afatra avy amin'ny zanjinary ka dia hoe tongava maro be jiaby antsika jiaby ao amin'ny baravy zanabezo niany zanjinary hitanao ao komasy amin'ny fito ora ariva isika fa komasy sotra tompoko iaha bone fanentanana farany ia manentana antsika rehetra any antokantrano zany namana mantsakaiza jiaby noho ny fangatanareo zany namerenana ty somandroany tika noho zany tongava maro fa zay tsy andiso fanantenananareo tsy misy zavatra tokony atahoranao raha ohatra ka momba any ambiansy zany zay tianao zany no hitanao ao anao mamitady rege salegy valsa paso tango malesany tosy mitongava tsy misy atahorana fa musicien tena ampy fanomanana zay ngambany fa miangavy any aminareo zany fa miandry anareo zay iah isaorantsika reto mpanakanto ireto atantsika ny zandrinary ihany koa abonné chef musicien ao anatin'ny tarika ny solotena ny bara restaurant zanabezo eto atapitanàna ny mahajanga ex bara nene eny amin'ny lalana miazo ny atanàna ny Ambolovi mankasitraka anareo nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao
Fa ny tontolo ny fampianarana hatrany ny akon Noely na ny Côté de Noël izay anisany malaza tamin'ity taona ity, ny sekoly tsy miankina label source eto an-tampitanàna ny Mahajanga, anisany sekoly manana ny maizy azy eny amin'ny fokontany mahavoky avaratra no ahitana azy omaly indray no andro nosafidin'izy ireo miara-ny faly ireo mpianatra miaraka amin'ny ray aman-dreny ihany koa ireo mpampianatra nisy ny Côté de Noël sy ny fampisehoana ary nisy ihany koa ny hira afantarana ny Noël izay natao tao amin'ny label source eny amin'ny fokontany mahavoky avaratra. Fety sy fampisehoana maro samihafa ary fakana sary miaraka amin'ny dadabe Noël izay no nanamarihan'ny école privée label source ao mahavoky avaratra ny Côté de Noël 2019 tao amin'ny tokontany malalaka ny sekoly no nanaovana ny hetsika rehetra ny alakamisy 5 desambra sy ny zoma 4 desambra 5:00 Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make us. Antoine, zay ato amin'ny école privée la Belle Source, anao Côté de Noël. Zaho moa taletra sekoly ato, dia anao Côté de Noël miaraka amin'ireo ankizy mpianatra rehetra ato, dia miarana kalaza fa ho avy moa ny Krismasy. Dia mba mampifalifaly ny ankizy rehetra, manao gote zahay, dia miara maka sary, dia miara manao fety mandihy ny ankizy rehetra, dia
Engany mba ho samy tratra ny fety ny Christmas ny tombovo. Ny école privée la Belle Source dia eto amin'ny fokotany mavoka varatra. Zay misy anay. Dia zay moa misy klasy manomboka amin'ny petite section ka hatramin'ny 7e. Zay ny klasy ato. Ny école privée la Belle Source zay manao expression français. Manao anglais koa zay ato. Dia ny malagasy moa iny tsy adino satria iny tenin-drazana. Ao amin'ny fokotany mavoka varatra no misy ny école privée la Belle Source ahitana klasy taona voalohany hatramin'ny taona fahadimy. Izay ny hetsika nataony la Belle Source sekoly tsy miankina eny amin'ny fokotany mavoka varatra eto an-tampitanàna ny Mahajanga. Afa misy ny sehatra iray ahafahan'ny orinasa mifanaraka amin'ny orinasa iray izay antsoina hoe FMFP izay ahafahana mifanaraka amin'ny fampiofanana ireo mpiasa sy anatsarana ny orinasa ankatokony izao faran'ny taona sy fitsenana ny taom-baovao izao. Ao anatiny ity fanadiadiana ity no anomezana anao ny fanampanazavana misimisy kokoa. Tsona tetikasa. Salama toko, tonga ny fotoana. Misokatra ny fiantsoana tetikasa. Izay eto amin'ny tahiry famatsimbola malagasy ho fampiofanana ny mpiasa dia mitady tetikasa ho vatsiana vola entina ampiofanana ny mpiasa eto Madagasikara. Manomboka ny 14 Desambra ka hatramin'ny 14 Janoary 2023 izahay no mandray ny tetikasa avy amin'ny orinasa rehetra tsy akanavaka eto Madagasikara. Mahery ny 2,000 ariary ny tetibidin'ny famatsimbola izay avy amin'ny mpiara-miombonantoka amin'ny FMFP dia ny Agence Française de Développement. Misy karazany roa ny endriky ny famatsiana vola. Ny voalohany dia ny orinasa rehetra eto Madagasikara amin'izay sehatra asa misy anao tsirairay avy manomboka ny orinasa farak'izay kely manampiasa mihoatra indray hatramin'ny orinasa farak'izay lehibe dia afaka mangataka famatsiam-bola avatỳ amin'ny FMFP avokoa entina ampiofanana ny mpiasa eo anivon'ny orinasany. Ny anankiray kosa dia ireo vondrona na fikambanana izay manana tetikasa fampiofanana entina ampiofanana ireo mpiasa izay miasa na eny anivon'ny sehatry ny tsy ara-dalàna ary na ataontsika hoe informel eo anivon'ilay atao hoe projet de type équité na mampitovy tantana. Ina ary ny tokony atao raha hamaly izany fiantsoana tetikasa izany ianao ka angataka famatsiam-bola entina ampiofanana ny mpiasa eto Madagasikara. Navoaka nahy teny anivon'ireo gazety miseho isan'andro na eny anivon'ny tambazotra serasera ny FMFP ny andinindinina momba io fiantsoana io. Afaka mangataka ny atsipirihana izany fiantsoana izany nefa ianao amin'izay sehatra asa misy anao alainao amin'ny trankalan'ny FMFP na koa miantso etỳ amin'ny foibeny FMFP na tonga mivantana mihitsy etỳ amin'ny akorondrano Tours Hital 4e étage. Ao anatin'io atsipirihana io dia voalaza ao voafaritra ao daholo ny taratasy rehetra izay ilainao entinao hamaliana izany fiantsoana tetikasa izany. Noho izany ary ny dingana voalohany ataonao aloha dia maka ireo antsipirihany momba ny sehatra asa izay misy anao entinao hamaliana ny fiantsoana tetikasa. Rehefa nampelatananao ary ny antsipirihany momba ny fiantsoana tetikasa izay eo amin'ny sehatra asa izay misy anao dia vakio tsara izany. Vakio tsara ireo torolalana, ireo toromarika, ireo zavatra rehetra ilaina entinao ananganana ny drafitr'asa hamalianao ny fiantsoana tetikasa. Etỳ ihany koa ny manomboka ny asanay eto anivon'ny FMFP anampinanao anangana izany drafitr'asa izany. Afaka avokoa ianareo mangataka fanampiana amin'ny alalan'io adresy mailaka io na koa miantso anay na tonga mivantana etỳ anivon'ny foibeny FMFP. Ho an'ny orinasa ity fiantsoana ity dia nentina ampifondronana ireo orinasa izay mitovy sehatra izany hoe orinasa farafahakeliny anankitelo izay miasa amin'ny sehatra mitovy no mitambatra manangana drafitr'asa entina hamaliana ny fiantsoana tetikasa.
Mbola isa fanampanazavana izay mbola entinao aminao amin'ny fomba fanomezana izany famatsiam-bola izany, ny fomba rehetra izay atao ahafahanao mametraka ny drafitrasanao ety anivon'ny FMFP ary ho tapaka ny fandaharana izay atolotra ianao. Tsotra tompoko. Izay ny fanazavana sy tsara ho fantatra nomeny ny tetikasa FMFP eto Madagasikara fa indrindra ho an'ny orinasa eto amintsika. Fa ny fiangonana vahaon'ny oloko eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga isaky ny faran'ny herinandro tahaka izao dia mitaona ny vahoaka ny Mahajanga tsy ankanavaka amin'ny fotoam-pivavahana sy anakaiky an'Andriamanitra fa indrindra amin'izao faran'ny taona izao. Ho arantsika ny fanampanazavana. Ampifaliana no androsoana tokantrantsika mianakavy amin'ity ora tsy fotoana ity ho antsika rehetra maheno izao fanentanana izay atao izao izany makasika indray ilay hetsika izay ho totosaintsika rahampitso asabotsy amin'ny sivro maraina. Ny lohateny amin'io dia ny hoe vita ny adiny, famaranana ady izay mety tsy vitanao ny namarana azy. Izy io izany dia iresahana manokana mihitsy makasika ny amin'ny fanampian'Andriamanitra ny atongan'Andriamanitra ho ombantsika amarana ireo karazana zavatsarotra. Raha vao miresaka tsika hoe ady aty amin'ny tontolo ara-panahy dia karazana fifangaron-javatra maro be safotifoti-piainana korontan-tokantrano mety ho endrika famosaviana fiainana tsy mandeha amin'izay laona na hoe fiainana tsy mety mihitsy na ihany koa hoe karazana fahaterena mihitsy izany amin'ny fiainana na faharesena amin'ny lafiny ara-bola, amin'ny lafiny ara-pitiavana, amin'ireo endrika maro izay hony isehony fa tsy tomombana amin'ny fiainan'ny olona anankiray. Ny isaorana an'Andriamanitra raha tsy lazantsika ohatra tamin'ny asabotsy teo izay fotoana ngezabe ny rahantsika tao anatin'izay hoe vita ny adin'izay. Ao anatin'ireo vahoaka maro ireo misy olona marary izay nampijalian'ny aretina nandritry ny taona maro tao anatin'ny aretina mafy. Fa rehefa mifarana ny fotoana manatona anao ilay olona teo hoe pastera tao anatin'ilay vavaka anao tao teo dia natsaroko fa maivana ny tenako misy aretina ohatra an'izao pastera nisy fivitosana taty fa rehefa vita ilay vavaka dia manjavona tao ianao amin'io tsy malala hoe misy aretina ohatra an'izany eo anatin'ireo olo ireo fa ny mahafinaritra rehefa Andriamanitra ny asa. Ozy izy baiboly raha Jehovah miasa izy any asakana. Ny antony iresantsika an'izany satria maro ny te andeha ianao izao mety maheno na ho antsika any ambanivohitra lavitra any maheno na amin'ny onjam-peo na ny fahita lavitra dia te andeha ianao dia nefany ianao misalasala hoe raika ambin'ny folo volana mahery izay ty fiainako ity ohatra izao na mety ho izy ianao efa firy taona izay tsy nentiny ova dia amin'ity fotoana sabotsy ity ve dia iovy io fa aza milaza aminao ny olona anankiray rehefa mahay manaraka sy mamantatra tsara n'izay atao hoe fotoanan'Andriamanitra izay ka mifanena amin'ny fotoanan'Andriamanitra io dia zavatra tsy niova tao anatin'ny taona maro afaka ho vain'Andriamanitra. Ianao mety tsy ino satria ianao niezaka nanova an'ilay izy tsy nety niova hatramin'izay toy izay na hoe tia ngamba nefa tsy iova intsony ary na horesana ary ianao hoe iova ity ohatrany tsy te ino ianao satria izy ianao hoe efa ela ny ety pastera aretina efa hatrany ty daholo nahazo any mianakavy ozony izany misy asana devoly amin'ny fiainan'ny olona anankiray raha voafatotra izy dia tadidio tsara fa raha tsy afaka io olo io tsy afaka misokatra amin'ny fiainana. Ho anao manana fiainana nety dia avy eo ny tontonga any indray dia ianao mieritreritra hoe fomba mpiainana izany misy karazan-javatra ao nampitotonga anazy. Io ilay resantsika foana hoe ny zavatra anankiray tsy tongatonga azy fa misy antony avokoa. Raha nampijaliany asana devoly ianao andeha andray ohatrantsika ohatra hoe misy zavatra mandehandehany anatin'ny kibonao ary tsy vitan'izay mandehandeha izay fa manofo ratsy ianao amin'ny alina, manofo fanamana ambady miara-matory aminao, misakambina olona efa maty, manofo mandevona dia mety ozy ianao hoe nofo ohatra ny nofo rehetra tadidio fa manomboka miaraka amin'iny dia mitsofoka ny atao hoe fanahana fahafatesana. Rehefa miditra ao anatin'io ny fanahana fahafatesana io dia tratran'ilay zavatra ohatra amin'izao amin'izay olona io tonga ny vola fa lanilany ho azy. Rehefa tonga ny vola miandy izy ny vady dia zaraina roa rehefa samy tsy manana ohatra mifankatia be fa raha vao mba misy vola dia miady sady mikorotana ary ny ao an-tsaina dia ny andanan'io vola io ihany. Misy olona rehefa miasa izy laniny eo am-pelatanana vao mahita asa izy dia rehefa lany ireny vao mahita asa izy izany hoe mahita asa anankiray izy dia miditra ny vola dia vita iny asa iny misy vola mba efa miangona eo fa mandra-pahalanin'ny vola indray tsy mahita asa intsony izy dia tsy mety miova ilay fiainana fa eo ihany mitady izy mitady fa tsy mety. Misy olona indray manana trosa maramanolona ianao fa tsy misy azonao ny trosanao fa ianao ananan'ny olona trosa fa poretin'ny olona ary tena mitady ny fomba rehetra ianao ary lasa manam-bola manolona ianao fa ianao koa ananan'ny olona trosa. Ianao manana amina million maro
fa ianao koa nefa nanana n'io lamina million maro dia ozy izy ianao hoe mety fe zany fiaina zany tsy tongatonga ho azy zany ary zay ny antony anatanana anao a sy anasananao ty moa tena fanentanana sy fanasana ho atsika rehetrehetra tsy akanavaka na mivavaka na tsy mivavaka na izy ianao na izy a dia ho ia hoe mety aminao a ity fotoana iarahantsika mianaka avy ity rampitso a amin'ny sivora maraina eny amin'ny tramo fivavahana vahoany oloka exofmanta pasika manjangabe ambadika ny orinasa komama ambadika ny microfinansa eny apasika izany na apita ny pepe varday raha vaty amin'ny skôra ianao a dia mandroso mianatsi mohatra nydeha ho any amporo iny lalana makany amporo afaka ny rompoint a dia mahita quatre semain ianao a dia eo ianao no mijanona dia eo ny tramo fivavahana vahoany oloka fanila amin'ny orinasa komama ny antony ity fotoana ity hoy a dia anomezan'andriamanitra nytsara indrindra mba ho anao ianao efa kivikivy reratreraka tonga ty mifety ohatra mbola tsisy nininy ianao dia efa mitady amoy fo e inona moa ny aminay ozy izy ny baiboly ny amin'ny isan'ny velona dia mbola misy azo antenainy ho anao indrindra zany ka dia entanao ary ny ankonana fianakaviana ho antsika mianakavy isy vavaka ho an'ny ankonanao ho an'nytokantranonao isy telivransa matanjaka nampitehantsika ny herimaizina na ny herina devoly na famosafiny na inona na inona asana devoly mazo anao hompitehantsika eo a tahin'andriamanitra isika mianakavy a veloma tompoko iny ihany koa tompo klasy tompoko vavy no namarana ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'nyity andro ny zoma ity isaorako anao anyny tokantrano any nanaraka hatramin'ny farany ny fotoana ny fampalalam-baovao isaorana ihany koa ireo teknisianna sy mpanao gazety niaranisalahy nahandro namasaka nahafahana nampita ny vaovao tamin'izao atoandro izao isaorana ihany koa ny tranombarotra boeny fasionna eny amin'ny fokotanyny mabibokely izay a mivarotra ny akanjo maro samihafa ary natonga alivazy ihany koa izy ireo amin'izao fotoana izao mametraka ny veloma mandrapitafa ho antsika rehetra any tokantrano any veloma tompoko tonga eto amin'ny tranombarotra mora pri avokoa amin'izao ireo entana sy kilalao ilainao amin'ny fetin'ny krismasy sy ny faran'ny taona mora avokoa ny vidinentana eto amin'ny tranombarotra mora pri tranombarotra mora pri eto apitany ekara mahabibo nanolotra anao teo ny vaovao ny tranombarotra mini pri ahitana kojakoja rehetra ilaina amin'ny krismasy toy ny kilalao hazo noely vatomamy sy ny sisa tsy voatanisa tranombarotra mini pri eo ampitany maternité mahabibo tranombarotra mini pri miaraka tamintsika teo nandritra ny vaovao mbola mitoy ny fisoratana anarana ao amin'ny cour cepe black barday ambomandam sy ny cepe mangarivotra 50 metatra mialan'ny brown fokotany ny mangarivotra ny cour bepc sy ny bac série a cd ny cour cepe nanolotra ho anao teo ny vaovao